Korana môraly, korana môraly. Fandaharana arahanao eto amin'ny RTVHFF. Iarahanao amin'i Siriana Andriatafinavalona. Korana môraly, korana môraly. Tafahaona soamatsara indray isika ao anatin'ny fandaharana Korana Moraly izay fandaharana efa mahazatra antsika isaky ny fotoana tahaka an'izao iarahanao amin'ny tenako dia faly miarahaba antsika rehetra mpanaraka any an-tokantrano, miarahaba ihany koa an'ireto vahiny tonga eto androany indray valo mianadahy. Eto aloha za ohatran'ny hoe hein misy endrika efa teo ihany an, nefany an misy koa vaovao mahafinaritra izany. Lohahevitra izay resahan'izy ireo indray amin'ity androany ity an, tsy dia misy lohahevitra be angamba no entin-dry zareo tahaka ny mahazatra fa lohahevitra omena an'azy an dia mahakasika ny hoe mpivavaka. Ohatry ny ahoana izany an no hanmaritanareo ny antsoina hoe mpivavaka satria maromaro ihany no milaza fa mpivavaka. Iza ny handray fitenenana? Ny fepetrantsika eto aloha tsisy hoe tsangan-tanana, tsisy hoe par tour fa ze hiteny dia tonga dia miteny avy hatrany. Faly miarahaba antsika rehetra rehetra any an-tokantrano aloha izay manaraka ny fandaharana. Raha ny ahy manokana moa izany ny famaritako an'izany hoe mpivavaka, raha hoe fijerin'ny olona an'azy dia mivavaka amin'Andriamanitra. Izay aloha izany ny fahafantarako an'azy raha fijerin'olona izany no itondrako an'ilay izy. Miaktakataka micro kely azafady. Faly miarahaba an'i Siriana dia miarahaba ihany koa ny mpihaino sy ny mpijery any an-tokantrano any. Raha za manokana aloha izany raha hoe ataoko bangoiko tokana izany atao hoe mpivavaka aloha izany raha fijerin'ny olona rehetra rehetra sy ny fijeriko dia hoe makany am-piangonana izy rehefa fotoana fivavahana. Izay aloha izany raha ataoko tsotra kely. Vavaka izy amin'izay. Makany am-piangonana amin'ny fotoana fivavahana. Ia, faly miarahaba an'i Sriana dia faly miarahaba ny mpihaino sy mpijery any an-tokantrano aho. Raha amiko manokana moa izany ny hamaritana ny atao hoe mpivavaka izany dia raha amin'ny fomba fijeriko izany an, hoe eny amaso eny an, dia hoe avy manao faharatsiana ny olona iray an, dia avy manao faharatsiana izy dia miezaka izany hoe ndeha hangataka famelan-keloka any am-piangonana, izay izany izao no hamaritako an'ilay hoe fandehanana mandeha mivavaka. Tsy ilay fandehanana mandeha mivavaka fa ilay antsoina mihitsy hoe mpivavaka. Ilay antsoina hoe mpivavaka izany dia hoe olona mandeha mangataka famelan-keloka any am-piangonana. Voaloha teny aloha dia miarahaba anao Sriana ary miarahaba antsika ato an-tokantrano ihany koa izay manaraka an'ity fandaharana korana moraly ity. Raha ny amiko manokana indray izany ny hamantarana hoe ahoana ny hamantarana fa mivavaka ny olona Dia voalohany indrindra aloha dia tsy maintsy mitondra baiboly izy aloha izany hamantarana anazy e, mivavaka izy aloha dia mandeha mankany am-piangonana no hamantarana azy hoe ity olona ity, ary izany hoe tena hita mihitsy izany hoe nankany am-piangonana nitondra baiboly, hita teny aminy daholo izany izay fepetra izay hoe hoe ity olona ity hoe tena avy nivavaka marina ity olona ity. Dia amin'izay hoe mitondra baiboly izay, ankoatra ny baiboly ve mety misy famantarana ahafantarana fa Mpivavaka ny olona anankiray raha jerena ivelany sa jerena anatiny sa jereko tsy haiko e! Ze inona no tonga dia hoe voalohany mety hoe ahafantarana fa mpivavaka ny olona anankiray? Miarahaba an'i Siriana moa izany a, dia miarahaba ny eto amin'ny plateau a, dia miarahaba ny mpanaraka ny fandaharana. Ny hamantarana ny olona amin'ny endrika ivelany hoe vavaka izany normalement ny akanjony to dia hoe eny ny sasany tsy voatery hoe manao robe lava izany e, izay aloha izany dia costard ny lehilahy. Hoe mpivavaka izy izany amin'izay. Izay izany ny ahy manokana. Dia nefa ny maro koa ny manao robe lava fa ohatran'ny hoe tsy mpivavaka. Azo heverina ve izany fa rehefa mirobe lava fotsiny dia mpivavaka? Lehilahy manko izao tsy mirobe lava fa misy mirobe lava. Sady tsy voatery costard koa anie ny lehilahy na andavanandro na ohatr'izay. Raha ny ahy manokana aloha izany tsy dia azo hamaritana loatra an'ilay Satria ilay baiboly tenenin'i Nesta teo manko izao an, rehefa angamba kosa rehefa alahady no entiny sa hoe misy tena andavanandro. Misy koa moa izany mivavaka sabotsy e, izany hoe ny tena fivavahana. Na alahady izany na sabotsy e. Ie. Dia izy izany ny hita satria maro no mitondra an'ireny dia raha amiko manokana hoe tiany hamaritana hoe tena nandeha nivavaka tokoa izany ity olona ity dia fitondrany baiboly. Satria betsaka anie ny hoe raha ny vehivavy izao misy mirobe ny lehilahy, misy mi-costard. Raha amiko manokana, tsy voatery hoe tsy voafaritra hoe andeha hivavaka ity olona ity, fa raha amiko manokana zany zay de hoe aleo zany ny hamantarako hoe tena nandeha nivavaka ity olona ity. Raha ho anareo indray an, dia raha eo anivon'ny fiarahamonina manko ny amin'izao an, dia misy ilay ohatran'ny hoe fomba fiteny hoe ah mpivavaka be i anona a, ireny mpivavaka be ry anona a. Inona eo amin'ny fiarahamonina no tena hoe hanavahana an'azy hoe mpivavaka hono izy? Tohizako kely fa misy tsy ampy kely le teo dia misy ihany koa ireny hitantsika ireny satria tsika moa miresaka mpivavaka dia ny hamantarana anazy koa izany hoe mivavaka ity olona ity betsaka ireny le mitory hitantsika ankalamanjana isan-tokantrano retraretra ireny amiko manokana izany zay fa tsy voalazako teo moa izy fa zay vao tadidiko ta ireny izany ny amiko ny ataoko hoe mandeha mivavaka. Raha eo amin'ny fiaraha-monina izao mahakasika izay fanontaniana sy rihana azy izay dia matetika izany na mirehitra amin'ny fiaraha-monina hoe mpivavaka be ilay olona dia matetika tsy misotro toaka. Izay izany no tena hoe mpivavaka be iny olona iny, tsy misotro toaka iny, iny tsy mba miady aman'olona izany iny, rehefa iny mandefitra foana iny raha misy disadisa amin'ny fiaraha-monina dia tonga dia faritan'olona hoe mpivavaka be ny olona iny. Anohizako an'izay an'i Pasy sy Pascal izay koa, misy ihany koa eny anivon'ny fiarahamonina ianao izany raha vao hoe miaina ao anatin'ny tanora na hoe miteny ratsy, manao faharatsiana, dia misy koa ilay olona izany eny amin'ny fiarahamonina mba matahora an'Andriamanitra e, mba tonga mba eo amin'ilay ianao izany an. Atsy ilay caméra ro da fa tsy atsy e. Teneno mihitsy izany ianao mba matahora an'Andriamanitra fa aza zatra manao ratsy ohatr'izay dia ny olona izany misy mandray an'ireny hoe tena mpivavaka be ry an na ianao na ianao izany ohatran'ny hoe voadona kely izany ianao hoe tena mpivavaka be ohatran'ny hoe mahatsiaro voatsinjona izany ianao raha tenenina hoe mba matahora an'Andriamanitra zavatra ratsy izany ve dia atao. Hanapahako an'i Roda mahakasika an'izay hoe matahora an'Andriamanitra izay. Hitantsika moa hoe mba tanora izay ihany dia ahoana indray raha mahakasika an'ireny hoe jilamboto ireny izy, izy mifoka sigara izy, hitantsika eny mitaingin-tamboho ohatran'izany, rehefa misy vehivavy mandeha dia mitsitsitsy izy dia nefa ireny indrindra no tena anisan'ny hoe mpiteny an'izany hoe mba matahora an'Andriamanitra izay nefa hoe ianao izany nilaza hoe ny ahafantaranao anankiray hoe mpivavaka rehefa miteny an'izay izy. Nefa ahoana izany mahakasika an'ireny? Nefa ireny ataontsika hoe raha fahitantsika anazy, fahitako anazy moa izany tsy dia miditra fiangonana, nefa ianao milaza hoe rehefa miteny an'izay izy dia mpivavaka izany ny itenenana anazy. Izaho moa izany manohatra kely an'izay hoe tsy haiko hoe tsy azonao ve ilay izy fa ilay izy izany an, hitanao misy tanora iray eo anivon'ny fiarahamonina manao faharatsiana dia misy izany ilay eo anivon'ny fiarahamonina no ilay manitsy anazy hoe mba matahora an'Andriamanitra an, dia izy izany an raisin-dry zareo. Mamandriana koa nge nanao kely an'izao tetsy an nge raina fiarahamonina moa dia hoe nanao kely an'izao tetsy an lesy dia ohatran'ny tonga dia niteneniny eo an'izao reo koa ohatran'ny miseho kristianina be mivavaka zay zany le tiako hazavaina. Rehefa manonona hoe an'Andriamanitra zany dia. Dia misy mandray hoe reo koa olona mpivavaka be reo fa tandremo manao faharatsiana eo imason'ireo. Ary ny fieritreretanareo indray, ny fieritreretana, eto aloha izany na hoe ny fieritreretan'ny olona rehetrarehetra any an-tokantrano, nareo moa izany sady mitondra ny hevitry ny olona sy ny fandraisan'ny olona, dia ny fieritreretan'ny rehetrarehetra indray an'izany hoe mivavaka izany ary an, inona no mety hoe maha samy hafa ny tanjona izany e, ny tanjona anatin'ilay hoe mivavaka. Satria tena mirongatra le hoe mpivavaka i anona, lasa mpivavaka be indray ry anona, i anona koa zao efa mivavaka, ohatran'izay. Raha. Faly miarahaba an'i Siriana moa izany za a, dia faly miarahaba ny mpanaraka sy mpihaino ny ARTVACFF any an-tokantrano. Ny ny tiako tenenina kely izany eo amin'ilay hoe mpivavaka be sy. Le hoe mpivavaka be zany an, misy ny koa tsy voatery hoe rehefa mivavaka, rehefa hoe miteny hoe matahora an'Andriamanitra dia hoe mivavaka izy. Le tanjona ka, le tanjona le avec le hoe inona zany le tanjona an? Ny tanjon'ny zareo zany dia hoe mety hoe hamonjy ny fanahiny izy na hoe rehefa maty izy dia ho aiza? Misy koa ohatr'izay koa. Tanjona aloha izany an, raha fijeriko an'azy an, voalohany indrindra aloha rehefa mitady an'Andriamanitra izany ny olona anankiray an, dia te ho any amin'izany hoe lanitra izany izany no voalohany indrindra. Dia ankoatran'izay ihany koa tsy hanao ratsy. Andraso ka izay ny hevitako izay fa ny hevitrareo afaka miteny eo fa andraso aloha ie. Dia tsy hanao ratsy ihany koa izany satria isika vao mijery hoe iry olona anankiray iry mpivavaka eo amin'ny fiarahamonina dia atokisana be satria hoe ny olona izany vao hoe mpivavaka dia tonga dia hoe tsy manao ratsy iny fa tsara fanahy be sy ohatran'izany. Dia ohatran'izay izany fijeriko an'azy hoe voalohany indrindra aloha ho tonga any amin'izany lanitra izany an, dia faharoa tsy hanao ratsy intsony, izay izany ny fijerevako an'ilay izy. Ie, faly miarahaba an'i Siriana ao teo dia rehefa vita tena dia anao. Miarahaba. Miarahaba ny Siriana dia miarahaba antsika any an-tokantrano dia miarahaba ny mpihaino rehetrarehetra koa. Alao aloha za mba hiteny kely aloha. Le famaritako an'le hoe mpivavaka aloha zany enaha dia mba hoe te ho tsara jereo any eo anatrehan'ny fiaraha-monina zany. Ohatr'izay ny ankamaroan'ny ny mpivavaka amin'ny ankapoben'ny mpivavaka zany. Ohatr'izay ny an'ny olona. Dia ny sasany indray zany an, ohatran'ny hoe ny ahitana azy, ny ahafantarana anazy an, dia ny sasany ohatran'ny hoe manaja olona be izy, mahalala fomba be, ohatr'izany zany ny sasany. Nenah ndray zany an raha hoe mivavaka, tanjona dia mba ohatra hoe misy marary dia mila fanasitranana tsy sitrana intsony any amin'ny dokotera, lasa mivavaka. Mila ohatra hoe mahantra, tsisy vola, manana fahasahiranana ara-bola, lasa mivavaka. Izay izao tanjona anankiray ihany koa. Ao anatin'ilay hoe mpivavaka. Mpivavaka no iantsoana anazy fa maro samy manana an'ilay ivavahany indray anefa ny olona ao anatin'ilay hoe mpivavaka. Hatraiza indray ilay tena faritra itenenana ny hoe mpivavaka? Mpivavaka amin'ny, misy misy hoe ve hoe satria ohatra ny mpanao fanafody izao a, mivavaka ange izy e, mivavaka amin'ilay mba tompoiny ihany izy. Betsaka koa no mivavaka ireny manana fiangonana ngeza be ireny mivavaka, misy eny anelakelan-trano mivavaka, misy eny amoron-dalana mivavaka ary misy samy, izany hoe samy manana ny antsoiny. Fa mahagaga hoe maninona izany rehefa le ataontsika hoe mpanao sikidy, mpandeha doany tsy antsoina hoe mpivavaka nefany mivavaka le ataony zareo. Inona izany le tena mamaritra hoe mpivavaka? Raha raisiko kely aloha izay fanontanian'i Siriana izay a, aminà izany ny olona ny atao hoe mpivavaka izany aloha dia olona mitady an'Andriamanitra izy. Izay aloha izany ny atao hoe mpivavaka aminà hoe mitady an'Andriamanitra. Izay mahatonga an'ilay izy hoe ny any amin'ny doany tsy faritan'ny olona mihitsy hoe mpivavaka satria afaka raisin'ny rehetra rehetra mihitsy hoe tsy any ilay Andriamanitra Ka za mantsy mandray an'ilay tenin'i Malala hoe mba mitady misy mitady fanasitranana dia izay no ivavahany fa ny any amin'ny doany no tena manasitrana a! Raha ireny fiangonana lakolosy be ireny tsy manafaka adala mihoatra noho ny any amin'ny doany ireny dia raha ohatra izany ilay manasitrana no tena mivavaka indray ary amin'izay côté izay maninona zareo tsy mba antsoina hoe mpivavaka? Io moa izany an, ny mpivavaka aloha hatreto. Fotsiny izy Pascal. Lera izy manana ny lehilahy satria nitodika any aminy ilay fanontanian'i Siriana. Mahamenatra aloha izany an, ny hoe. Inona indray no mahamenatra e? Hoe andeha ho any amin'ny doany ianao hitady an'ilay fitahiana fa mba any am-piangonana anie mba fantatry ny olona hoe rehefa mankany am-piangonana ianao dia mivavaka. Izay kosa aloha dia efa samy manana hoe mandeha any am-piangonana ny olona hivavaka fa tsy andeha ho any amin'ny doany. Fa zay moa dia mahagaga tokoa otrany hoe maninona nefa mivavaka koa ny atao any amin'ny doany any fa mba menatra Satria ilay tanjona izany raha tazomina amin'ilay anao hoe fanasitranana dia aleo kosa angamba miroa hatrany amin'ireny hoe doany sy sisa ireny fa ireny tena manasitrana, mandry fotsiny dia efa. Satria satria ny an'ireny le any amin'ny doany ireny no tena haingam-piasa kokoa zany raha resaka hoe fanasitranana. Inona ilay tena tanjona? Fa zany hoe le olona moa zany raha tena handeha direct makany amin'ireny ao ihany le fahamenarana aloha zany voalohany indrindra ao anatin'izay ao ihany ny fahamenarana de aleo ihany za aleon'le olona ihany zany mitsofoka mankary am-piangonana na de atao aza hoe tsy de misy tanjona loatra atao makao fa hoe mandeha makao fotsiny zany fa raha tonga de hoe iny fa andeha ho atsy amin'ny dadarabe a. Menatra an'le fiarahamonina ihany raha misy hoe Dia eo hay lasa mihitsy no nakao tiako am-piangonana. fakafakana hoe, izany hoe ny olona izany mahatsapa ihany hoe misy fivavahana ratsy a, dia misy fivavahana tsara, matoa misy mahamenatra. Hum. Nefany ny mahagaga anah amin'izay izany dia hoe ohatry ny ahoana le atao hoe tsara tsy mahamenatra ary ny famaritana azy? Satria Tô misy karazany be dia be mihitsy ilay fivavahana, tena be dia be. Misy mitovy Andriamanitra antsoina, misy tsy mitovy Andriamanitra antsoina. Nefa maninona izany amin'ireny tsisy mahamenatra. Nefa raha atao hoe tsara ireny dia tokony hikambana iray izany. Tiako hatongavana izany hoe inona raha ny fieritreretanareo ny antony mahatonga an'ilay fisaratsarahana be ohatran'izay ka mahatonga ny hoe ny atsy tsara ny atsy ratsy nefa ny ohatran'ny hoe mitovy ihany aloha ny fijeriko a. Ny fisarahana angambany dia resaka filana hoe izany hoe metimety aminà ilay izy a, mety be aminà ilay izy a. Satria ohatra Izany zao hoe hoe. samy mandeha amin'izay mety aminy. Zay aloha raha aminà Kanefa ny manokana. hoe mahamenatra hozy nareo raha any amin'le douane ireny nefa misy any ny mety am, any, ny anao zao any ny mety aminao satria le fanasitranana, any zao ny mety, de enao nefa tsy sahy makany. Ie noho ny amin'ilay Raha izay fahamerana. fanontanian'i Siriana izay aloha, raha aminà manokana izany ilay fivavahana ataon'olona ohatran'ny hoe titre amin'ny fiainany, hoe ohatran'ny tsy mety raha tsy mivavaka. Dia moa izany misy koa ilay hoe io fiangonana akaiky dia io ny andehanana. Dia misy izay ato mahazatra anay, tato nitezana anay. Izay izany raha ny fandraisako Fa nefa ny douane raha akaiky tsy andehanana, fa andehanana ihany fa efena. Miafina, izay. Satria ilay araka ilay novaliako teo hoe raha matoa hivavaka dia hitady an'Andriamanitra dia mahafantatra hoe tsy any amin'ny douane kosa izy e, fa ary am-piangonana. Fa iza zany le ao e? Manasitra anao? Resaka intérêt io e. Maliko kely an'izay fanontanian'i Siriana zay koa ny fijeriko an'le fiangonana zany moa zany an, de ohatran'ny hoe resaka tendance zany le izy, ohatra hoe zao an, tsy hanonona anaram-piangonana moa za fa hoe reny be be olona reny, reny zao somary tendance tendance satria be olona de lasa mirona mankany daholo ny olona rehetra rehetra, zany hoe resaka lasa resaka hoe Ze ze be dia be zany. Dia amin'izay sary izay mantsy izany tsisy tanjona intsony ilay hoe mivavaka fa lasa titre izany le izy aloha izany hoe mba mivavaka ihany. Raha ny fijeriko aloha dia tena resaka intérêt personnel ny an'ilay olona aloha amin'izay lafiny izay satria samy manana ny tiany io. Ny sasany efa fantatra fa ratsy ilay izy mankany amin'i Dada Rabe fa misy intérêt be ao dia tena tsy mampaninona anazy izany. Na raha ny Zay, fijeriko aloha ohatr'izay dia raha ny izy fijeriko. efa avy any amin'ny base fototra mihitsy zany ilay izy, ilay ohatran'ny hoe Na le efa base. fiangona efa fiangonan'ny razambe anay io. Ohatra hoe misy zao ireny fiangonambe ireny dia efa hoe efa dadabe anay sy ny bebe anay efa tao foana e. Dia efa le manaraka an'io fotsiny fa tsy mazoto dia misy indray moa zany efa le niroso tamin'ilay hoe fandehanana any amin'ireny douane ireny ny raibeany sy ny tariny dia efa ao ny hanohizany an'ilay fivavahana raha izay ny fomba fijeriko manokana. Le izy moa zany an, le olona zany amzao raha jerevantsika, ohatran'ny hoe rehefa tena jerevana tena tsy hita intsony hoe inona zany le tena tanjona tian'le olona tsatsarina fa ohatran'ny hoe mandeha ho azy fotsiny, ny zavatra tena tadavin'ny olona zany amzao sy ry anah zavatra ohatran'ny hoe manala fahasahiranana fotsiny raha andeha hivavaka hoe za sahirana mitady an'ity, ny mpanao publicité koa moa dokambarotra eran'ny tampon-tanety amin'ity fahagagana sy an'ny ity ka. Ary lasa lamaody be Tena lasa lamaody. Izay no mahatonga anazy safidy an'ilay lohahevitra. Ary dia tsy hitan'ny olona intsony izany izay tena lalan-kaleha amin'izao fa ny an'ny olona izany izao any amin'izay hoe androany tsisy vary arotsaka, tsisy vola, iza izany satria atsy amin'iretsy ilay mpivavaka iretsy ihany izany no jerevana hoe iza amin'iretsy izany izao no tena Mahafaka an'ity fahasahiranana ity. Latsa any izany Amin'izay mahafaka fahasahiranana izay ary. Ary satria matoa afaka amin'ny fahasahiranana izay ianao mba mivoatra, nandroso. Hita ve fa niteraka fandrosoana amina firenena ny fisian'ilay fivavahana maro ary? Nefa rehefa tena jerevana izay tsy ry anah tsy niteraka fandrosoana teo amin'ny firenena fa vao may zavatra au contraire an'izay ary ny zavatra hita. Dia eo izao ilay tena manitrikitrika ny saiko sy tsy haiko na ny any an-tokantrano any hoe Ny plaque rehetra rehetra eraky ny arabe a, mpivady dongadonga kely daholo ny plaque eny a, ary tena mihaingo tsara mihitsy manao hoe tongava aty fa ho tahiana, ze mamatotra anao ho afaka, fa ny fahantrana angambany aloha no tena mamatotra raha eto Madagasikara, fa raha ny aretina mba vitan'ny Befelatanana sy ny CSB2 ihany, eo koa ny famatsiana avy amin'ny sinoa, fa. Eo amin'ilay fahantrana izany no tena mamatotra. Dia eo izany mba fanontaniana manitikitika ana aminareo hoe inona no mahatonga an'ilay hoe afaka manao an'izay mizara fitahiana sy mamaly ny famotorana izay ilay fivavahana mandeha mipoapoaka amin'ny pub rehetra rehetra fa nefany Madagasikara firenena mihemotra fa tsy firenena mandroso. Ny hamaliako an'izay aloha le izy zany. Mba mandroso satria mba hoe mandray filoham-pirenena tsika dia mba voadio daholo ny tanàna sy ny sisa. Ny hamaliako an'izay moa zany an, ny zavatra hitako amin'izao koa moa zany an, le fiangonana lasa fitadiavam-bola. Satria zay mahatonga an'le hoe ohatra hoe zao misy mpivarotra anakiray dia rehefa hanao publicité ny zavatra ho amidiny izy dia tsy maintsy ho dokadokafany iny hoe tsara ity ohatran'izao. Dia ohatran'izay koa izany ilay fiangonana hoe manao publicité izy hoe tongava aty fa misy fahagagana aty, misy ohatran'izao. Kanefa ilay olona rehefa tonga any dia tsy fahagagana no misy ao amin'ilay izy fa ny any aminao indray ary no alainy izany, izany hoe Nao izany tamin'izany? Le izy moa zany eny e, zavatra hita eny am-piarahamonina eny a, tena hoe zay mihitsy le izy hoe le resaka hoe ampahafolon-karena moa zany somary idirako kely, satria rehefa tonga ao indray ianao a, de enao indray no ataony mandoa zany, fa le fahagagana. Dia eo le fanontaniako ka, araka le pub mandeha mihitsy ve le zava-misy ary? Tsy arak'izay mihitsy aloha le izy. Satria maninona zao ohatra mampitaha hoe ny firenena mandroso tsy dia ahitana fivavahana elakela-trano isan-karazany a, fa saika hoe ny firenena ohatr'izao mahantra zany no misy an'izay. Misy akony ve zany hoe mampahantra sy mampandroso ve le hoe fisiana tsy fisiana fivavahana? Raha za manokana aloha, arakaraka mahabetsaka an'le fivavahana aza vao maika mampahantra an'le vahoaka, satria ny antony a, le olona zany lasa ny hoe lasa lavage de cerveau le izy e, mipetraka zao mipio amin'ny any amin'ny plaque hoe andao ty hoe tahina ny poketra, tahina an'izao, tahina an'izao, tahina an'izao, de le olona manantena izy fitahiana, ny ao am-paosy mivoaka, izy tsisy n'inon'inona fa ny sainy amboarina hoe andraso mbola ho avy ela fitahiana, normal izy mahantra, lasa mahatonga azy miteraka tsy hitady asa koa satria hisy zavatra hilatsaka avy any an-danitra, mampanantena le mpitondra fivavahana hoe andraso hisy latsaka avy any amin'ny lanitra any de zao tahina ianao, tsisy le izy de normal mahantra, tsisy fandrosoana le firenena. Le izy moa zany mody amin'izao fotoana izao Sriana ao amin'io resaka fivavahana io efa haintsika tsara fa ny olona saika tsisy asa rehetrarehetra de saika mandeha any amin'ny resaka mitarika fivavahana daholo nefa tsy tonga any amin'le tena tanjona tian'le olona hatongavana mihitsy anie le zava-misy. Mody asiana tenin'Andriamanitra mandeha de mody asiana fahagagana de lasa le olona mirona mankany daholo. Nefa anie rehefa tena jerevantsika le hadalana ange manaraka ihany, le hadalana ange tsy afaka ihany, ny fahantrana ange mitonga ihany. De zay no mahatonga an'le olona hoe tena tsy hita, na le olona le mandeha mivavaka ara tena miteny mihitsy hoe tena tsy hitanay intsony zay le hoe aiza ihany izy ity. Zany hoe le tanjona ange zany tena tsy mbola hitan'le olona tonga any mihitsy zany ilay tanjona. Ary le fitahiana tsy misy. Zay aloha dia zavatra marina mihitsy zay. Fa amin'ny lafiny iray koa nefany an, amin'ny lafiny iray koa nefany tena. Tena anaovana publicité eran'ny tampon-tanety mihitsy, lasa ohatran'ny hoe karazana inona moa zany ny filazantsika, ohatran'ny hoe lasa karazana selfie zany fampisehoana olona hoe ampivady an, dia asiana ohatran'ny hoe style tsy mitovy amin'ny an'ilay anankiray hoe avia fa ohatran'izao ny aty ananona aty, mody ohatran'ny hoe publicité-nao zany le hoe fa zavatra momba ny hisintomana olona zany e, mahavariana olona satria araka le noteneniko teo ny olona koa am'zao efa tena sahirana mitady te hiala an'le fahasahiranana ary tena hoe hoe te hivavaka e. Dia misy indray nefany a olona tena leo, allergique resaka fivavahana, surtout le miely etsy sy eroa hoe pub mankaty avia fa tahiana sy ny sisa satria maro no azo atao amin'le teny Asia teo hoe voa ao anatin'le izy hoe tsy araka le pub zany le zavatra hita tany. Raha ho anareo, aminareo manokana mihitsy hoe anisany ve hoe miombon-kevitra amin'le olona hoe leo an'izay fivavahana izay nareo? Raha za manokana, raha za manokana aloha tena miombon-kevitra satria Ianao izany lany herim-po ianao, lany fotoana ianao makany, ny volanao nefa lany an, nefa ilay zavatra ampanantenainy an, tsy azonao akory. Raha izay manokana aloha izany, raha hoe ny fianakavianay no raisana, za moa ao anatin'izany an, tena hoe nijanona tanteraka mihitsy izay satria anatin'izay hoe leo izay dia tena hoe nijanona tsy mivavaka mihitsy. Tena miombon-kevitra amin'izay mihitsy, leo tanteraka mihitsy. Tena makaleo satria ny eo ihany ny eo. Ianao mahantra dia mbola mijanona mahantra vao me mbola me mahantra lavitra ara. Le izy moa zany sady hoe ianao zany efa hoe tsy afaka ny ratsy ianao, nefa ianao tsy afaka ny ratsy iny mbola tsy mahazo koa ianao hoe mba hoe fitahiana azonao avy amle izy hoe mba hoe harena Amin'izay zany. hoe leo zay nareo a, eo mihitsy zany ny mahaliana anah hoe nefa nareo ato amin'ny Yahoshua fivavahana izany, inona zany no mahatonga anareo indray hoe tafiditra indray ary liana amin'izany? Raha aminahy manokana satria za moa zany tena hoe leo sy tofoka an'ilay izy a, dia mahatonga anah hoe tato amin'ny Aoshoa zany vao hoe nijanona tamana mihitsy, tena hoe tamana be a. Sa tato vao nisy nanome an'ilay vola? Ah tato a, mbola mihoatra lavitra an'izay ary moa zany ny azonay tato satria vao vao nanomboka. Nahazo vola zany ianao tato? Ah ilay izy moa zany, zay le hoe zay le hoe avy amin'ny Aoshoa ilay vola zany tsy dia hoe ilay vola loatra. Fa tamin'ny ao choix zany no tena nahitana an'izany satria ny tena moa zany niaina teny a dia nahita an'izany hoe tsy nisy fifaliana zany ny fiainana sy ohatran'izany. Voalohany aloha zany satria hoe fifaliana aloha ny azo voalohany tamin'izany vao vao tonga fotsiny tao amin'ilay fiangonana. Dia efa tsapanao zany ilay fifaliana tao anatin'ilay izy hoe tena tsy mitovy ohatran'ilay tary kosa ity a. Ilay tary anana tary nefa ianao mamonjy hanina fotsiny dia efa leo be ianao efa mivoaka ianao lasa ianao any an-tokotany any fa tao amin'ilay fiangonana tena hoe tamana voalohany aloha dia efa tsapanao hoe tena hafa mihitsy izany fiangonana izany tsy mitovy amin'ny rehetra rehetra. Dia manarak'izany ihany koa hoe ilay fomba fiainana tao izany tonga dia niova ny fiainana tany tany ivelany tany sy ny fiainana tao amin'ilay fiangonana izany hoe ato amin'ny Yahoshua izany tonga dia niova. Ohatra amin'izany izao ny ratsy, tonga dia tsy tia ratsy ianao, mankahala ny ratsy nefa ilay tsy fitiavanao an'ny ratsy io izany miteraka fifaliana ho anao io zavatra io. Dia faharoa any amin'izany koa moa mbola misy, misy mbola misy koa hoe tonga any amin'ny lanitry ny lanitra ianao, afa-pahotana ianao nefa tany amin'ny fiangonana hafa tany tsy nisy an'izany resaka izany an, na miteny ary zareo hoe tonga any amin'ny lanitry ny lanitra ianao, henonao mihitsy hoe tsy ho tonga an'izany ianao. Normal be aloha izany za sy Riana raha za manokana hoe tena miombon-kevitra amin'ilay olona hoe leo an! Satria le tsy arakarak'le zavatra ni-publier-na sy nampanantenana hatramin'izay le zava-nisy tany de za za anie mba olona mba misaina ihany fa tsy hoe olona tsy misaina akory ka ampanantenanao zavatra eo de mbola hijanona eo ihany fa za kosa rehefa tonga tato amin'ny Aosoa marina fa tsisy vola mena tato tsisy vola nozaraina tato a fa hitako kosa hoe tena tonga tato amin'le tanjona neritreretiko sy hotsatsariko za. De tena tamana za tonga tato amin'ny Aosoa hoe tena ty zany no tena toerana mety amiko ty ato amin'ny Aosoa ty. Na de atao aza hoe tsisy fahagagana nivoizina tato amin'ny Aosoa, tsisy resaka hoe publicité mivoizina tato hoe avia fa tena tahiana sy anona fa tena hitako mihitsy hoe tena ato zany no tena misy an'Andriamanitra, ato amin'ny Aosoa. Amiko manokana aloha zay no tsindriana ahy. De tena tamana za. Za koa aloha raha Dia ianao ve manana tanjona manokana ka nifanojo tamin'ny tanjona anao ilay izy? Hoe tanjona amin'ny maha hoe hoe izao ny atao hoe mpivavaka. Nanana tena nifanojo mihitsy satria ny ahy ny tanjoko dia hoe ny ho afaka amin'ny fahotana aloha izany ny tanjona voalohany indrindra hoe ny handehanana hivavaka dia mba ho afaka amin'ity fahotana ity satria iny le olana iny Ka le fahotana anie afaka e, na any amin'ny fivavahana hafa ary afaka le izy satria ohatra zao hoe tonga ny asabotsy na zoma afaka mikofesy anie ianao de afaka izy zay. Humm tsy mitovy mihitsy zay sy ianah tsy tsy mitombona mihitsy zay zavatra zay tsy mahafaka an ny any an. Ary maro koa ny fivavahana, tsy haiko ianao na mba mihaino hoe mijoro vavolombelona hoe za afaka amin'ny paraky, za afaka amin'ny toaka, za afaka amin'ny sigara, za afaka amin'ny makorelina, afaka ange Fa tsy maintsy misy zavatra anankiray mamatotra anazy foana hoe fa afaka te hiteny an'izany daholo izay hiteny an'izany hoe afaka amin'ity, afaka amin'ity, afaka miteny an'izany daholo ny olona. Fa le izy anie zavatra iainako le izy e, za matoa za miteny hoe afaka iainako le izy. Fa le olona miteny an'izany anie tsy iainany e. Mety afaka amin'ireo teneniny Iainany ireo. kosa ny afaka amin'ny sigara e! Fa ny ampahany hafa be da be eo tsy afany. Zay, Tsy afaka anie ny hafa be da be. Inona moa izany ny antony ikofesena sy riana raha ohatra hoe tena afaka ianao tokony tsisy ikofesena intsony fa matoa ange ianao mbola mikofesy foana misy zavatra tsy afaka ao e. Nanao ratsy foana ianao ny dikan'izay fa ny tato amin'ny Aosoa kosa. Ratsy vaovao indray ny atao amin'ny herinandro ka! Fa le ratsy tamin'ity herinandro ity anie no ikofesena e! Fa ny maha olombelona tsy maintsy manota! Dia tsy maintsy manao ratsy, tsy maintsy tafintohana miloloha lanitra ohatr'izay, dia tonga indray ny alatsinainy dia inge diovina ihany alahady e! Tiako tenenina izany hoe misy daholo ny fanafahana n'aiza n'aiza. Ah, tokana ihany ny fanafahana dia ato amin'ny Aosa ihany no tena misy ny Tiako fanafahana. tenenina hoe mbola tsy nahita ny Aosa ianao, dia ianao nefa nozy ianao ny tanjonao dia hoe rehefa mivavaka aho dia afaka amin'ny fahotana ny tanjoko. Dia nahita an'i Aosa ianao vao afaka amin'ny fahotany tojo amin'ilay tanjonao. Fa raha mbola tsy nahita an'i Aosa kosa ianao mba nisy mpikofesy koa anie manafaka amin'ny fahotana e! Naninona no tsy tany ianao no nandeha? Le izy a, raha hoe le Ato amin'ny any Tsy nankany mahitsy za aloha, na nisy nanafaka tamin'ny fahotana tany na nisy fikofesena tany. Tsy tany tsy nankany mahitsy za. Zany ianao tsy mifanojo amin'ny tanjonao hoe mba isan-kerinandro hafana. Tsy mifanojo amin'ilay tanjona mihitsy ilay izy satria miverina foana ange ilay izy e. Manao ratsy izao amin'ity dia mikofesy dia lasa ilay dia miverina. Misy zavatra vaovao miverina foana izany eo. Izany hoe zahako a, tena tsy afaka mihitsy aho fa za zany raha mbola tany dia hikofesy foana. Isak'asabotsy isak'alahady hikofesy foana. Fa moa izany mareraka? Reraka ihany ny farany anie. Eo foana. Reraka ihany ianao ny farany satria tsy afaka foanako. Zay nge le hoe tena hoe tsy hita tsony eh, zay le hoe tena tovoko tsy hita tsony izy ty hoe ndeha hoe aiza ihany izy ty, fa rehefa tena tonga tato amin'ny Aosoa tena afaka za. Za koa zany a, eo ny fahagagana, eo ny fitahiana. Nenao fanasitranana foana a. Ie, tamin'izany. Fa ny zavatra tao anatin'ny saiko koa dia nitady ny marina hoe aiza marina ilay Andriamanitra marina. Jereko daholo izay andehanako rehetra rehetra amin'ny fiangonana izay nandehanana rehetra rehetra izany talohan'ny tato amin'ny Aosoa io resaka io a. Misy tsiny daholo. Raha tsy mamo ny pasitera sy ry mompera, tsy mifankatia ny mpivavaka, mifampiavonavona, zany ny zavatra Zany aloha zany amin'ny olona fa le hoe aminao mihitsy zany no ilaiko. Hein, dia nanapa-kevitra aho hoe aa. Enao koa zany mamo sa enao koa zany maninona? Satria raha jerena amin'izany mantsy izany an, ny olona ange no manao ny ataony fa tsy enao e! Hein, izaho koa ao anatiny fa tsy mamo aho an, fa ny toetra ratsy manaraka ihany. Azonareo ilay izy? Ohatran'ny Dia ianao. lasa mifindrafindra ianao izany, tsy mahita ny marina ianao izany any e, izay no tiako tenenina. Izay zavatra iainanao an, sy izay zavatra hitan'ny masonao an, tsisy mandeha amin'ny fahamarinana na dia ao anatina fiangonana izao ara. Dia izay izao anisan'ny anankiray hitako tato amin'ny fanjakan'i Yahoshua hoe zavatra rehetra tena tsisy kianina mihitsy, tena tsy hitanao hoe inona no kianina, mitondra fanontaniana ianao fa voavaly tsara, mazava aminao ny lalan-kalehanao nanomboka teo hoe Fanamarihana aloha, nenah zany ny zavatra tiako eto dia hoe le tena zavatra iainanao sy mihatra tamin'ny tenanao. Satria raha ohatra fotsiny zao nareo hiteny hoe ny any an, ny olona any, ny anona ve mamo, ny anona ve, izy zany izay fa tsy enao. Enao nge zany tsy nisy olana mihitsy tamin'le izy e. De ohatran'izay koa zany hoe ohatra hoe ny any ohatr'izao tsy tsy ahitana fifankatiavana sy ny sisa. De raha hiteny indray enao hoe tato amin'ny Aosoa mety hozy indray enao tato aho nahita an'le izy, mety hoe nisy nanao kôtikôta enao na ame bus frais bus nody de zay ve no ilazanao satria tsisy tenanao mihitsy le teneninao fa ny olona foana no teneninao de tsy tiako zay sary zay satria lasa endrika hoe fanaratsiana indray izy amizay fa le tena hoe zavatra iainanao mihitsy zany. Za aloha raha ohatranahy manokana zao a de za zany mahita ilay olona mandeha mivavaka de mijery aho zany a nefa le ratsy ataon'ilay olona ihany moa ny ataony de za zany a ta hoe amizao moa zany de hoe Niezaka foana zany aho nitady fifaliana, ohatsy hoe vola zao, mitady aho hoe vola no tsy ampy aminah rangaha, de mitady vola aho manao hadalana Fa ianao hoe. koa nefa ve mba mivavaka? Ah ka le olona hitako ohatrany mandeha mivavaka nefa ny ataony ihany ny ataony de za tsy De tsy miraharaha izay mivavaka ianao? fivavahana fa mijery fotsiny aho zany hoe mba miezaka aho zany mitady an'le fifaliana hoe ahoana no mba ahitako fifaliana na ataoko daholo zany zay rehetrarehetra hoe hoe vola zao no tsy ampy aminah zao zao le fifaliana mihitsy zany no tena banga teo aminah. Dia nefany aho rehefa tonga tato amin'ny Aosoa dia tsapako hoe tato no nisy an'ilay izy, moa izany raha oharina tamin'ilay tany dia izay no mahatonga anah hoe tsy miala izany aho sady mifikitra amin'ny Aosoa hatramin'ny farany aho satria tsapako hoe tato izany no nahafeno anah fa hitako tena nisy banga teo amin'ny fiainako izany vao nanomboka hoe nahatsiaro saina hoe vory Nefa ianao saina misy izany aho. dada misy mama misy Nefa vady. izaho misy dada misy, ah tsisy vady aho, misy dada misy mama. Amiko indray aloha izany an, le tena mahatamana be anah tao amin'ny AOSA izany an, to dia miaina tsisy ahiahy e, sady eo koa ny fifaliana moa eo manaraka eny foana ny Eo amin'ilay fifaliana. hoe manko izao tsika hoe inona izany ilay tanjonareo ka toa nifanojo tamin'ny tanjonareo na na toa anareo resy lahatra i John Yahoshua satria matoa nidiranareo dia mifandraika amin'ny fitad- ny zavatra karohanareo e. Raha za Nenah manokana aloha ny aloha tanjoko nenah Siriana dia a. mba hoe miaina am-piadanana e, tsisy manelingelina, zay nenah no tena tanjoko zay. Ny anah aloha zany Siriana a, za zany raha hoe nivavaka de misy fahazaran-dratsy zany ao aminah, misotro toaka, miteny ratsy, reny zany no hita hoe tsy mety afaka mihitsy. Miara-misotro zany nareo sy Malala. Zay aloha tsy mifankahita tany ivelany tany. Sao dia ianao ilay pasitera Tato vao mifankahita. Za aloha zany tena hoe le mpitety fiangonana mihitsy e. Dia hoe ahoana zany, eo ihany zany le hoe te hivavaka fa tsy afaka mihitsy le fahazaran-dratsy. Vao miala ao am-piangonana dia efa ny atao ny atao. Aiza ihany ara mahafaka an'ity fahazaran-dratsy ity. Zay aloha zany no tena tao anatiko zay e. Fa za tsy tena fantatra hoe misy Andriamanitra ary dia misy any amin'ny lantilanty any dia Fa misy ianao an'i sa mba Yahoshua. nanana fikarohana hoe te ho afaka Zay no amin'ilay tao ratsy? anatiko zay hoe ahoana ny afaka ana. Fa za tsy mahafantatra hoe. Hoe misy Andriamanitra tsy izy tsy haiko izany fa ny diriko fotsiny izay hitako aloha tsy foiko ny tatsy dia tsy nahafaka anah dia nifindra tatsy indray za dia avy eo nifindra tatsy indray dia farany leo za tsy afaka teo aleo mihitsy aloha tsy hivavaka aloha fa ohatran'ny mitovy daholo dia naheno amin'izay aho hoe misy an'izany Yahoshuah manafaka ny fahotana izany dia taitra aho izany hoe misy ve izany dia teo za zay vao na hoe aleo aloha andramana izay no tao anatin'ny saiko aleo aloha andramana sao dia mba izay no mahafaka anah. Kay moa le nanandrana iny afaka tonga de tamana tsy nihetsika teo tsony hoe ty zany le izy ty, zay ny anah manokana Ho zay. anareo ho an'i Malala, ho anao a, ho anao, anao a, aleo aloha hisotia kely Rôda fa le tena précis noteneninareo, nen'i Rôda zao fifaliana de zay ny tanjon'i Rôda hoe aiza no nahitako fifaliana, nen'i Mpanesta ino ty? Hoe aiza ny afaka naha fahotany neny Malala ihany koa neny Pascal. Tena mahaliana anah le izy hoe nga moa zany mi-existe ihany hoe misy olona mba maniry an'izany hoe te ho afaka amin'ny fahotana. Tena misy. Tena misy. Zay mihitsy no tena tadavin'ny olona anie amin'izao sy fianah fa saingy tena. Tena tsipahako manko zay teninao zay ary manaitra anah le izy satria le olona am'zao a maro no tezitra am'le hoe Afaka amin'ny fahotana. Dia mahalasa ny saiko hoe ratsy angaha izany? Tsy mba misy maniry izany izany sary izany nefa mihaino anareo aho izany hoe nareo anisan'ny naniry an'izany ho afaka amin'ny fahotana. Ahoana izany nareo anatrehan'ilay olona hoe mahatezitra an'azy indray ny mihaino hoe misy ny afaka amin'ny fahotana. Tena tsy normal aloha raha raha anah manokana mihaino an'izany olona izany satria ny réaction nao ary anie tokony ho faly ianao hoe hay! Hatreny ianareo zany zao raha azoko a, tsy naheno aloha nareo fa tonga dia nareo mihitsy no naniry hoe. Eh mba anao no tsara, anao no marina. Dia zay vao nifanojo le tanjona hoe. Ka tsy hitako moa inona moa izany sy ry anah no tokony hampatezitra an'le olona raha misy miteny hoe afaka ka le fanafahana ny fahotana anie misy e! Tena misy le izy ka raha olona tena te hitady an'Andriamanitra hiaraka amin'Andriam le fahotana anie no tena olana e! Inona moa izany no tena tokony hampatezitra anao? Miala amin'ny fahotana mazava ho azy tafaraka amin'Andriamanitra ianao. Tsy hitako mihitsy hoe inona no tokony hampatezitra an'izany. Tokony ho faly aza hoe tena afaka tamin'ny ratsy. Misy mihitsy ny olona tezitra. Aminà fotsiny izao an, na misy olona miara-mipetraka aminà ara tena te, avy aiza koa ny isan'izany, ohatran'ny hoe lasa zavatra ratsy be amin'ilay olona tezitra. Ohatran'ny hoe zavatra ratsy be indray a, le afaka amin'ny fahotana, nefa za afaka nahatsapa hoe le afaka amin'ny fahotana no tena tsara ary afaka miaina ara-dalàna normal tsy misy tebiteby, ka afaka tamin'le faharatsiana ary ako. Inona zany no tokony hampa, raha misy olona anankiray zao ataontsika ohatra fotsiny, latsaka ao anaty fotaka maloto be, iny zany le fahotana iny, niala tao le olona madio tsara, Dia inona indray izany ny hampatezitra hoe le latsaka misy potaka maimbo sa le sa le madio aty? Ny tiako hatongavana eto tena azoko mihitsy le tianareo tenena fa tiako hatongavana eto zany sady nahafinaritra anah tamle teninareo hoe naheno olombelona niteny hoe nitady hoe aiza ary ny hafahako amin'ity fahazaran-dratsiko ity. Aiza ary ny hafahako amin'ity fahotana ity? Izany hoe maheno hoe hay kay misy olona ihany tofoka sy leo amin'io fahotana io. Satria raha mihaino an'ilay version an'ilay olona tezitra be manaraka RTVHFF hoe vao mandeha ilay fampianarana dia mangina rangahy ity fa tsisy an'izany afaka amin'ny fahotana izany. Ohatran'ny hoe tsy mi-existe mihitsy izany ny fanirian'ny olona ho afaka amin'ny fahotana. Nefany an misy. Tiako tenenina zany hoe ohatrany ahoana indray nareo anatrehan'izany satria am zareo a nareo le afaka am fahotana no ketrona sy adala de ohatrany ahoana indray zany nareo telo naniry an'le izy mihitsiny eo anatrehan'izany hoe olona tsy manaiky an'izany hoe mahatezitra anazy le hoe afaka am fahotana tsy mba maniry ohatrinareo nefa samy mba olona ihany nareo. Azonareo ve le fanontaniana? Ny tena olana ho an'le olona zany raha za alaiko kely ny place-n'le olona an, ny tena olana ho an'le olona zany an, ohatran'ny hoe manery fiainana zany afaka amin'ny fahotana zany, ohatran'ny hoe tsy afaka tsy afaka manao n'inona intsony de ohatran'ny hoe olona ao anaty tuyau kely de tsy afaka mihetsika intsony ao, de za ve de hiditra amin'izany? De zay mahatonga azy hoe ah tsy mety zany de lasa miteny lasa miteny ratsy tezitra izy, fa zay miaina anatin'le izy mahita hoe malalaka be mihitsy. Satria tsy haiko hoe afaka fahatany nge de tsy afaka mihinam-bary, tsy afaka misotro rano, tsy afaka miantsena. Afaka manana projet. Afaka manao projet, afaka mitady vola, afaka mitaingina bus, mitaingina aeroplanina. Le ianao nge libre ihany e. Afaka manao vacances. Afaka mba manao vacances. Afaka manao vacances any Majunga ohatra rehefa tonga ny fotoana fa ianao tsy manao ratsy. Zany hoe tena afaka manao ny rehetra rehetra mihitsy ny olona afaka mifa afaka tena miseho. Fa ianao ry man. Matoa anao tezitra am. Ianao anie zany manao ratsy anie ianao zany ny dikan'izany matoa anao tezitra tsisy an'izany e. Ary ny olona manao ratsy anie hitantsika fa mihafihafy. Le olona le manao an'ireny anie mihafihafy tena be fa ny olona afaka mifao. Za zany ve sy ianao hoe ny olona mpanota zany anie mifatotra ange zany e. Ny olona afaka amin'ny fahotana zany a, ny niala tamin'le fatorana afaka tena marina be ny tenin'i Pascal teo hoe afaka manao an'ireny, afaka manao an'izay projet anao rehetra rehetra ianao. Fa tsisy an'izany hoe afaka mifahota tezitra indray mahita an'ilay olona. Ohatran'ny mahavariana ihany ilay toe-tsain'olona ohatran'izany e. Ahoana moa izany no tezerana indray ilay olona afaka tamin'ny fahotana? Ianao tezitra eo ary anie no tena, ianao mpanota eo ary anie no tokony hampatezitra hoe inona, ny fanafahana ny fahotana efa misy, efa misy ny olona afaka tamin'izany, ny tenako, tenako izao izao afaka tamin'izany. Tokony ho faly aza ianao ary tokony ho tsy, raha tena olona normal dia tena tokony maniry hoe za koa mba tena te ho afaka amin'izany fa aiza no misy fanafahana amin'ny fahotana, tokony ho faly aza fa tsy normal izany hoe misy afaka tamin'ny fahotana dia ho tezeranao Dia indray. inona izany aminareo no mahatonga ny hoe nareo naniry ho afaka fa misy olona indray tsy maniry amin'izany? Hoe ho afaka fa mahatezitra ny mahita afaka. Fandraisanareo an'izay olo izay zany ny inona? Fandraisako anazy aloha dia voa aloha satria zay moa zany ny fahitako anazy satria ianao nge Olombelona izy ka, olombelona mihitsy. Satria nge ianao raha mahita olona afaka amin'ny fahotana ataoko hoe jiolahy zany io olona io a taloha dia afaka amin'ny fahotana izy. Mampihena ny insécurité ao amin'ilay tanàna nge zany e. Dia inona moa zany tokony hoe hampatezitra anao amin'izany ianao raha tokony vao may ho faly ianao. Satria izay no anton'ny fisian'ireny polisy anona ireny a, mba hiarovana amin'izay hoe jiolahy sy ohatran'izany mpifoka rongony, ka raha olona ka raha ohatra kosa ve hoe afaka amin'ilay izy izany ilay jiolahy ka inona izany no tokony hoe hampatezitra anao amin'izy, ka vao may ary ianao tokony ho faly hoe tokony ho entaninao daholo ny olona hoe ndao tsika ho any mba hiova ho any ohatra hoe ilay jiolahy sy ny ohatran'izany, dia fandraisako an'izany izany hoe olona tsy mazavazava mihitsy satria ahoana koa moa izany a. Raha bangona tokana zany dia olona tsy normal zany, raha amiko manokana dia olona tsy normal zany hoe tezitra zany afaka amin'ny fahotana, fa raha olona tena normal tokony tena ho faly be aza hoe afaka afaka tamin'ny fahotana zany. Eo amin'ny Rota, le eo amin'ny Rota indray ary aho zany no manontany hoe fifaliana no notadiavinao, rehefa tonga taty amin'izay ianao dia azonao le fifaliana ve? Azo. Ianao izany tsy nieritreritra ny ho afaka amin'ny fahotana fa tena mba hahita fifaliana fotsiny izao. Tonga aty izany ianao tonga dia hoe miala ny ratsy rehetra rehetra, tsy sarosarotra taminao ihany ve izay hoe fifaliana ihany no notadiaviko nefa ohatran'ny hongotana amiko daholo le le anona rehetra rehetra tsy azoko atao. Ary izy moa izany le niaina tamin'ilay izy hoe mitady fifaliana ianao dia rehefa le tofotofoky ny fanaovana ratsy e. Dia tofoky ny fanaovana ratsy ianao dia ianao moa izany miezaka foana hoe aiza no ahafahana miala amin'ity dia miezaka miala ianao izany nefa tsy afaka, maro nefa ny olona miaraka aminao mitovy aminao, misy lehibe noho ianao izany ianao le manaraka anazy dia izy koa nefa mba miteny hoe hoe te hiala amin'ilay izy koa izany izy fa mahatsiaro mitaraina izany hoe ahoana fa inona izany no tokony atao fa tena ratsy ity fa tena mampijaly rangahy ity zavatra mahazo antsika ity. Dia jerenao nefa izy mandeha any an'ireny fiangonana sasany ireny nefa jerenao a, ny eo ihany ny atao, ianao koa mahatsapa koa izany ianao tao anatin'ilay izy hoe tena mahatsiaro mijaly ianao rehefa tena faly izany ianao ao anatin'ilay fitadiavana fifaliana izany dia faly ianao dia avy eo nefa ianao mijaly ihany rehefa tonga saina misy misaina hoe fa tena tsy nety ilay zavatra nataoko rehefa eo amin'izay ianao fa voadona dia eo amin'izay izany ianao hoe aiza ary izany no tena solution izany mba ahafahako miala amin'ity fa tena mahatsiaro mijaly aho. Mifanojo amin'ny tanjonao ihany izany ilay izy e. Mifanojo tamin'ny tanjoko satria za mba niezaka ihany zany hoe mba te hanao ny tsara ihany zay, zay zany no tao anatiko hoe mba te handeha ao anatin'izany fahatsarana izany aho satria mahatsiaro hoe ny vavan'ny olona moa hoe miteny hoe izao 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 ianao maditra sy ny tariny dia mba niezaka zany ianao mba ianao vory saina hoe ahoana zany aho mba ahafahako miova dia miala ao anatin'izao faharatsiana mamatotra anah zao dia ilay izy moa taty amin'ny ao Soavo voavaha ilay olana. Fa le izy koa zavatra tiako tenenina koa zany e, le olona zany misy an'le hitanareo le misy an'le manakihana an'le olona afaka fahotana reny, izy manakihana mafy an'ireny, de nefany a. Raha misy mangalatra zany ao an-tranony ohatra hoe misy mamaky zany ny tranony tokony tsy ho tezitra ange izany, tokony tsy hiantso polisy ange izany izy e. Satria izay nenazy zany no tedaviny ka. Raha hoe kianiny mafy ny olona afaka fahotana. Ny ahy koa ny ahitako an'ilay izy amin'izao ohatran'ny hoe mizara roa ny sain'ilay olona zany. Misy le olona mangetaheta mafy izy te hiala ao anatin'le faharatsiana de ohatrany le olona le tsy faly amle fahafahana am fahotana nefany an, ohatra hoe raha raisintsika hoe 100% zany zao misy olona hoe 100% zany eo de mety hoe 70% amreo reo le olona le tsy faly amle fahafahana fa nefa le 30% mahatsiaro ny fahantra de lasa manaratsy iny raha ny ankamaroan'ny olona amzao fotoana zao. Eo amin'ilay hiverenako amin'izay ary ilay sujet antsika hoe eo amin'ilay hoe mpivavaka. Nareo izany izao ve mpivavaka ve ny fiantsoana anareo sa. Zao zany mpivavaka zany zao satria tonga amin'ilay tanjona irina zany. Nahatratra an'ilay hoe tonga any an-danitra satria izay daholo manko ny mpivavaka hoe samy te ho any dia izay zany izao antsoina hoe mpivavaka satria tonga amin'ilay tanjona irina hoe tratra zany ilay tanjona hoe ho any amin'ny lanitry ny lanitra, manana fifaliana, tsy mahay manota intsony. Dia mpivavaka zany nahatratra an'ilay tanjona. Dia misy koa nefa an'ireo milaza fa hoe mivavaka mitovitovy fitafy aminareo ihany. Tena mitovy moa izany fa tsy hoe mitovitovy e, mitovy mihitsiny. Izy koa nefa mba tsy mangalatra. Dia inona ny hanavahana anareo sy izy? Raha za manokana aloha Siriana a, Le hoe mpivavaka sy le hoe fanavana aloha. Mba tsy mijangajanga, mba manaja ny tokantrano. Le hoe terme mpivavaka aloha tena iraisan'ny rehetra rehetra io. Satria ny jiolahy koa alohan'ny hamakiana trano. Fa le tena hoe mpivavaka le le eritreretinareo ohatran'ny paozinareo no tiako tenenina. Fa le le anay amizay zany zao raha ohatra anah manokana zany de hoe olona olona afaka amin'ny fahotana, olona olona marina. Zay zany ny ilazana anah, olona marina. De zay no tsy itovizako amin'ny. Mpivavaka rehetra rehetra. Humm. Dia aminao zany le définition an'le mpivavaka zany amin'izay Aminà zany définition mpivavaka dia hoe olona marina, tsy manao ratsy, tsy manota, olona masina. Zay no atao hoe mpivavaka. Zay no atao hoe mpivavaka aminà. Fa raha vao tsy zay no feno aminazy, fa mety manana izy fa antsasantsasany kely, mety hoe tsy mijangajanga araka teny siriana zay, fa ny sasany ataony ihany. Dia zay zany aminà zay. Nenah indray mahakasika an'izay fanontanian'i Siriana izay an, ilay hoe mitovy aminay mihitsy izany izy milaza hoe tsy mijangajanga, tsy mifoka sigara tsy ny ohatran'izany an, ilay izy moa izany miteny, miteny afaka miteny daholo ny olona rehetra rehetra hoe za koa tsy manota intsony, za koa tsy ohatran'izao, kanefa ny fihetsikanao foana izany an no hanamarinana ny teninao hoe tena tsy manota intsony ianao, ianao afaka miteny mihitsy hoe ie za tsy mijangajanga intsony, kanefa ianao mbola mandefa message ihany ianao any ambadimbadika any, mety hoe tsy mifankahita tsy Tsy mivady nareo fa mifandefa message zay zany le izy hoe tsy afaka hiteny mihitsy ianao hoe afaka amin'ny fahotana nefa ny zavatra ataonao an mbola manao ratsy ihany ianao zany de zay le tsy itovizanay amin'ireny olona ireny an zay an tsy ny anay zany tsy hoe teny fotsiny hoe tsy manota intsony zay fa le izy tena hoe iainanay mihitsy ary hitan'ny fiarahamonina rehetra rehetra eny le izy. Ny tsy itovizanay amin'ireny olona ireny koa moa izany an, ny zareo mpitarika anazy an, mbola olombelona avy eto amin'ity tany ity, Fa ny anay mpitarika anay a, avy any amin'ny lanitry ny Ka zay aloha tsy ho voaporofon'olona mihitsy kosa hoe hita mivaingana hoe zao fa le fanontaniako zany tena hoe le erahan'ny rehetra mahita zany e! Zay mantsy zao any anatin'ny hoe fampianarana no henoina zay vao mahatakatra an'izany fa le fandaharantsika tonga de le iainan'ny fiaraha-monina eraha-mahita mihitsiny. Ny ahy moa izany ny hevitro amin'ilay fanontaniana teo dia hoe inona no tsy itovizanareo, hoe misy mitovy anareo, hoe milaza mivavaka na fiakanjo na sendra. Tonga dia ianao mihitsy izany. Aa hoe itovizako aminazy. Fa ilay izy izany tonga dia hita miavaka foana na ara-fizika na ara-moraly. Inona izao ny fizika tena hoe fizika an'i Roda tena hoe. Fizika Roda. Hoe na fitondran-tena, aa tsy hoe. Hoe na fomba fitondranao tena zany eny anivon'ny fiarahamonina sy hoe eny amin'ny manodidina eny zany dia misy fiavahana foana mihitsy ianao raha oharina amin'ireo tanora ireo. Ohatra hoe raha taloha zany ohatra hoe ny tanora amin'izao ohatra hoe mijorojoro izy rehefa harivariva sy ny tariny dia ianao nefa vao hariva ny andro dia tonga dia Pirina any an-trano ianao. Izany hoe rehefa mijorojoro Ary ny ara-moraly indray, sady tsika korana moraly. Ny ara-moraly indray moa naraka hoe misy hoe misy ny fomba fiteny sy ny tariny, eo an'le timbre avoaka zany samy hafa mihitsy. Misy ny misy ny fomba fiteny zany dia hita hoe miavaka mihitsy e. Ny an-dry zareo tonga dia mandeha bêtement fotsiny, mandeha ny teny ratsy sy ny tariny fa ianao zany hafa mihitsy ny fomba fiteninao na ny fandraisan'ny olona anao ary mivadika hafa mihitsy eo anivon'ny fiarahamonina hoe miavaka izany olona izany. Tena miavaka mihitsy izany ny olona ato amin'ny Yahoshua sy ny tsy ato amin'ny Yahoshua. Na misy hiteny aza hoe zay koa, izany anie le hoe mivavaka, afaka miteny an'izany daholo ange ny rehetra rehetra hoe zay koa mba mivavaka e. Lamaody mihitsy le izy amin'izao mahatonga anah nandroso sujet an'le mihitsy a. Samy hafa mihitsy ny hoe mivavaka sy ny tena mivavaka. Ny ato amin'ny Yahoshua no tena ahitana an'izany hoe tena mpivavaka fa tsy hoe ny rehetra rehetra anie afaka miteny fotsiny ange ny olona ah za ndeha hivavaka. Dia mety tsy ho mandeha izy olona na tsy iainany ilay izy fa ny ato amin'ny ao Swahili ihany no tena ahitana an'izany hoe tena mpivavaka izany. Dia ny tsy mahay manao ny ratsy intsony, mifady ny ratsy. Izay aloha izany tsy itovizako amin'ireny rehetrarehetra ireny raha amiko manokana aloha izay. Manahoana kosa indray ary izany satria indraindrainareo foana hoe ny ato amin'ny Aosoa ihany, ny ato amin'ny Aosoa ihany, ny ato ihany no tena izao nefa raha oharina amin'ny isan'ny mpivavaka rehetra rehetra ilay ato amin'ny Aosoa vitsy kely. Inona izany no mba mety akony ho hitan'ny hoe firenena sy ny ny zavatra iainana hoe mba azo avy aminareo e? Satria nareo vitsy kely, sarotra hita be a! Mba miteraka inona eto amin'ny firenena zany nareo? Voalohany aloha zany zao a, raha hoe za manokana za zao hoe miteraka, satria raha hoe ny effectif tena vitsy dia vitsy tokoa ny ato amin'ny Aosoa, nefany a tena miteraka zava-dehibe eto amin'ny firenena tokoa ny fisian'izany hoe tsy mahay manota intsony, olona marina. Inona le izy? Olona marina. Fa inona ny akon'izay zany zao enao marina any an-tranonao, enao marina any aminao, marina nareo rehefa miaraka ao am-piangonana ao. Fa inona zany no mba vokatra azo amin'ny hoe fisiana hoe tena ilaina ny tena hahatonga ny olona hieritreritra hoe ilaina rangahy nareo ah, na hoe za rangahy te hitovy aminareo ah. Inona zany zay? Ny ny hamaliako an'izay an, marina aloha fa tsy ho hitan'izao tontolo izao ity malala kely ity, tsy ahitana any any an-dafy any, fa kosa eo anivon'ny fiarahamonina mahita any am-piasana, izay andehananao kosa dia mijoro ianao ary mahita ny olona, hafa mihitsy kosa iny madame, tena mpivavaka iny, telephone ohatra samy mpampianatra moa izany ny tena dia eo mipetraka eo adino an, he antsoina izy, ity ny telephone-nao. Eo zany ny olona dia efa tonga saina amin'ilay fitondran-tenanao zany an, iny ny entiny hoe tena mpivavaka marina ity fa misy mpivavaka hafa ao an, londohany any amin'ny fiangonana mihitsy nefany an, manome toetra ratsy, maneho toetra ratsy, dia amin'ny alalan'ny fitondran-tenanao zany an, iny zany mba mitombo tsikelikely ny fiarahamonina, dia iny indray mitory ihany hoe misy ohatran'izao ilay ao amin'ny Aosoa ireny an, tena famerim-bola averina, ireny zany mba azonao an. Hitan'ny rehetra rehetra ireny mba ho soa ianarany ihany koa dia misintona anazy ho ato amin'ny Yahoshua. Le akon'le izy amin'ny firenena zany raha amin'ny hevitrako manokana de le izy aloha zao ny hitantsika aloha zao amin'izao tena hoe malaza be amin'izao ohatra hoe ny famonoan'olona zao ohatra raisiko ohatra ka raha ohatra hoe ireny olona mpamono olona ireny vao ohatra raha hoe mibebaka manatona an'i Yahoshua zany afaka amin'ny fahotana izy miala an'izany fanjara fahazara-dratsy izany Dia voalohany indrindra aloha mihena ny isan'ny olona mpamono olona eto ambonin'ny tany aloha, eto Madagasikara izany moa satria hoe akona amin'ny firenena ilay izy. Mihena aloha izany voalohany ilay olona mamono olona. Izay izao izy dia efa misy akony be satria mety tsy hiasa be intsony ny polisy hoe hitady hoe iza indray namono an'ity sy ohatran'izany fa vao efa voavaha aloha izany izy. Izany hoe ilay fanaovana ratsy izany no tiako tsindriana amin'ilay izy hoe tonga dia hoe milamina izany, tsy mila an'izany hoe polisy izany intsony aloha, tsy mila inona fa efa milamina satria Tsy manao ratsy intsony le olona. Zany hoe ny fandehanana marina zany eo raisiko ohatra koa ohatra le kolikoly. Kolikoly zao anisan'ny tena hoe tsy mampandroso firenena. Kanefa le olona zany rehefa hoe mandeha marina zay izy ato amin'ny Aosoa, mandeha amin'ny fahamarinana, tsy misy manao an'izany kolikoly zany intsony an, dia mazava ho azy an, hisy akony be amin'ny firenena zany iny tsy fa tsy fisian'ny kolikoly iny intsony zany no zay le hoe misy akony be amin'ny firenena zany an ny fisiany any an, dia hoe vitsy kely ary zay satria Izay ilay hoe fandehanana amin'ny fahamarinana izay satria nisy lohahevitra fahamarinana izay ihany moa nandeha teto dia hitantsika teo hoe izay tena anisan'ny hoe zava zava-dratsy izany amin'ny firenena dia izay ilay hoe misy akony be mihitsy ilay fisianay. Ny ahy moa izany ny fahitako anazy hoe ny akony eo amin'ny firenena izany na dia kely ara izany ilay ato amin'ny Aosoa. Dia mba ny akony hitako izany hoe miteraka resabe eo amin'ny firenena izany ny fahatsarana ny firenena. Hoe mba miparitaka izany ny discussion an'ny olona ilay hoe Hoe mba misy marina ihany misy aza. manao ny marina sy afaka ny fahotana sy ny manao. Izay izany no hitako Ary amin'izy. anisan'ny misy akony be eto amin'ny firenentsika anie izao hoe fanafahana ny fahotana izao na dia atao aza hoe kely be aza hoe tsy tsy hita e! Ary raha ho an'i Madagasikara manokana no tokony hoe tena akony be eto amintsika izany hoe Eto Madagasikara rehetra misy an'izany fanafahana amin'ny fahotana izany, raha tena mahay mijery tena tokony hitondra zava-dehibe mihitsy izany hoe misy ny fahamarinana na dia atao aza hoe vitsy kely tsika hoe tena nitondra inona teto marina tokoa moa fa raha tena nijerevana tokoa tokony tena ho reharehan'ny Malagasy, reharehan'ny firenena Malagasy anie misy olo-marina any Madagasikara izany hoe misy afaka amin'ny fahotana mitondra an'izay ilay hoe raha ny tena hoe Misy ny fahazavana hoe ny fisian'ilay vitsy kely eto izany no fahazavana ho an'izao tontolo izao angamba. Tiako hatongavana amin'izay manko sady hanentanako ny mpihaino ihany hoe reto misy vitsy kely milaza ho marina nefany kosa ny tonga any an-tokantranonareo ilay izy satria mijery télé izao nareo dia mahita. Dia raisintsika ohatra fotsiny hoe misy ny akany fitaizana zaza maditra. Raha ohatra izany maditra ilay zaza anankiray dia Faly ny olona amin'ilay hoe soa ihany fa mba misy ny akanina zaza maditra dia any ity no dressena. Hum, ohatran'izay. Misy ny fonja. Soa ihany fa misy ny fonja dia mba any ito no mety hiovany any rehefa ohatr'izao, ohatr'izay. Fa ny zavatra mahagaga izany hoe misy ny fanafahana amin'ny fahotana, tsy azo atao mihitsy ny hitenenan'ny firenena malagasy hoe tsy izay tsy nahalala an'izany fa télé mandeha. Radio manerana an'i Madagasikara, mahita nareo a, matoa afaka mandefa message hoe ahoana ary le zao, nareo kosa rangah zao tezitra sy ny sisa, nisy akony zany le izy, hum, sady te hamaly aho moa zany hoe nisy akony zany le izy hoe hita ihany zany hoe hoe tafita le hafatra e, tafita le hafatra fa ny fanontaniana sy mampalahelo fotsiny de hoe Hitan'ny rehetra rehetra ilay izy, misy akony be ilay izy hoe misy hono izany olona afaka amin'ny fahotana izany, saingy ny mampalahelo hoe tsy misy liana amin'ilay izy ilay olona fa tezitra amin'ilay, tezitra indray ara izany ny olona, dia hozy ato hoe misy akony ve ilay izy, dia ny akony an tezitra ilay olona. Zay ny akony eto am firenena. Ka za zany niteniteny hoe logique tsy mandroso mihitsy le firenena satria le mpanafaka am fahotana hametraka fahamarinana ary mahatezitra. Zay. Nefa ntsika manao recrutement foana hoe ny hafarany ho averina le resaka SN rehefa tsy misy hisoratra anarana hanao gendarme sy ny sisa. Manjaka anie zany ny tsy fandriampahalemana matoa ampiakarina ny isany. Fa misy kosa anefa miteny hoe Avia aty a, afaka amin'ny fahotana, tsisy mahay manao an'izany intsony a, ratsy izany eo anatrehan'ny olona, le akony indray izany mivadika ratsy, hum, manahoana amin'izay nareo anatrehan'izany zavatra misy izany izany, satria nareo niteny hoe ohatran'ny tsy hita marina izay fa vitsy sy ny sisa fa ampy fotsiny rehefa hoe mba misy an'izao eto Madagasikara sy ny sisa, fa misy akony ilay izy ka. Fa akony hoe sady tsy inoan'ny olona no mampatezitra olona nefa ny raha dinihana tsara ilay izy ary tena ilaina eo anivon'ny fiarahamonina sy ny firenena. Ahoana indray izany izay aminareo? Ilay izy aloha Siriana a, marina mihitsy izay teninao izay hoe mahatezitra olona izany zavatra izany. Ny tena olana amin'ilay izy izany an, ny olona tsy mino an'izany hoe misy olona marina izany eto ambonin'ny tany. Tsy mino an'izany ny olona. Hoe olombelona izao dia olona marina io. Fa nefa za nefa mahita ihany an, fa ny zanak'Andriamanitra izany na ny ZA izany ohatra any amin'ny birao na any am-piasana na any amin'ny orinasa, atokisan'ny patron. Ary tena ametrahany confiance mihitsy Zay zao akony tsara zay. Akony tsara zay. Izany hoe le olona tena miara-miaina aminao izany no mahatsapa hoe Tsara kay itony olona itony. Fa mahatonga an'ilay olona tezitra ireo satria mitazana lavitra izy. Dia hitany hoe ireo anie manamari-tena fotsiny, ireo anie te hanandranandra tena fotsiny fa tsisy an'izany fa mitovy daholo ny olona rehetra rehetra e. Izany hoe mahatonga an'ilay olona te, nareo izany mahatonga an'ilay olona, nareo tezitra amin'ilay hoe afaka amin'ny fahotana sy olona marina satria tsy iainanareo ilay zavatra. Izay ilay olana izay. Fa raha iainana io an, hita io. Raha avela miseho amin'ny akon'ny tena fahamarinana izany. Zay. Zany hoe le olona zany le efa tena mifangaro ohatrany hoe ny. Ny tena mpivavaka ato moa zany mifangaro eny amin'ny be sy de mahita le olona, eny zany le olona vao mahita hoe hay kay tsara, zany hoe ity moa zany le fanaratsiana moa zany efa iny efa ohatrany betsaka loatra iny de na zavatra tsara ara ny aroso eo amle olona eo efa le ratsy ao anatin'le sainany efa tonga aloha, le fanaratsiana efa tonga aloha ao anatin'le saina de na inona na inona zany zavatra mipoitra eo anaty eo de aminy ratsy foana le izy fa rehefa tena mifangaro amizay eny amin'ny fiarahamonina eny ny tenenin'i Pascal teo hoe raha misy olona anakiray mampiasa mpivavaka ato amin'ny Eosoa de eo amizay vao mahita le olona hoe ay kay tena tsara le ato amin'ny Eosoa ary heno heno mihitsy zany a, heno vao haingana mihitsy zany hoe tsy arakarak'le fanaratsiana ataon'le olona kay ny ato amin'ny Eosoa fa kay tena tsara ny ato amin'ny Eosoa. Dia hiverenako amin'izay, maro be izany ireo fiangonana izay ataontsika hoe ireo fivavahana, ireo mpivavaka tsy ato amin'ny Yahoshua, tsy mifandray amin'ny Yahoshua fa hafa mihitsy. Ny eny Yahoshua koa nefa ny hafa mihitsiny. Fa ny an'ireo no maro lavitra mihoatra an'ilay an'i Yahoshua. Ny tiako tenenina anefa ny hoe miteny nareo hoe manodidina mahita mihitsy hoe tsara reto sy ny sisa. Raha mahita olona anakiray tsika angamba mahita amin'ny vaovao sy amina tambajotra reny a, misy olona ray manondrana fotsiny any ananona any fa tena manerana an'i Madagasikara ny fielezan'iny. Hoe misy olona mahavita ohatran'izao a, misy olona ohatrohatr'izao a, na koa misy olona malaza anakiray a, Nahavita nanome bodofotsy iray fotsiny an'ireo olona mahantra ao Analakely ireo fa malaza manerana an'i Madagasikara iny zavatra iny. Kanefany an, ianareo olona azo atao hoe na vitsy ara mba mihoatra ny 10 mandeha amin'ny fahamarinana fa tsy nety nalaza nanerana an'i Madagasikara hoe any misy olona marina ohatran'izao fa andao hanao ohatran'izao. Izany hoe tiako tenenina hoe Tena manjaka be loatra zany le anle anle mpivavaka zay mpanota miely be loatra par rapport anle anareo noho ny amle hoe fahavitsian'ny ato amin'ny Yahoshua zany manjaka be loatra ohatry ny ahoana kosa zany mba tanjonareo sy mba eritreritrareo sy mba ao anatinareo amzay sary zay. Nenah aloha ny eritreritra dia tena tohizako foana nenah e. Tohizako foana amin'ny heriko rehetrarehetra sy amin'izay fomba ahafahako maneho anazy rehetrarehetra dia tohizako foana. Izay nenah. Raha ny ahy manokana moa izany dia hita izany hoe be no vitsy izay e, nefa mandeha ao anatin'ny fahamarinana ary tsy manota intsony. Dia ho antsika ilay any an-tokantrano izany an, manentana sy hoe mba miantso anareo izany izay e, fa aza dia hoe sodoka amian'ny fanaratsiana izany nareo fa midira aloha dia andramo hoe manahoana miaina sy miara-dia amin'ny Yahoshua izany fa aza dia mendro sy variana miaina amin'ireny olona mpanaratsy fotsiny izany. Satria mantsy ny tanjontsika eto hoe mba misy toe-tsain'olona ho voasitrina hoe hiova Dia ohatr'izay izao ny taritako anankiray hoe maninona ny zavatra tsisy dikany, sampotsampony. Tonga dia raisiko akaiky kely ohatra hoe ny mamoaka hira izao i iza moa? Ohatra hoe mamoaka hira izao i Andriamatoa Marc Tatandraza, tonga dia teny ratsy be mihitsiny an, fa tonga dia manerana an'i Madagasikara iny sary iny. Nefa tsy navoaka télé le izy a, fa tonga dia partager-na manerana an'i Madagasikara. Raha vao misy zavatra tranga kihafahafa ohatr'izany izany e, dia mba mantsintona ny sain'ny olona indray aho izany eto hoe, raha ohatra izany mba hitady fampandrosoana sy fivelarana ihany, mba ataovy miely ihany koa le hoe any misy valo mianadahy hono any a, tsy mahay manota intsony ary mandeha amin'ny marina. Zay zany mba toe-tsaina mba tiako sintomina indray ao anatin'ilay izy sy mahafaka mamaritra hoe zao hono zany zareo vavaka zany ny anton'izany rehetra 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 izany. Zay le toe-tsaina tiako ampita amin'ilay. Sady raha ny tokony zay mihitsy no tokony le tsara mihitsy zany no tokony hiely patrana. Ataontsika hoe manerana an'izao tontolo izao mihitsy e. Mba ho alain-tahaka. Fa saingy ny olona moa Fa za mantsy zany nanontany anareo inona zao ny akon'izany amin'ny firenena. Fa nareo ny anontaniako a, nefa ny fantatro fa ny any an-tokantrano no tonga dia mamaly hoe tsara kosa izany raha samy manao amin'ny marina sy anona izany daholo ko, ohatran'izay. Izy mahatsapa an'izay nefa ny tiako hamaly fa le fanontaniana moa izany mody eto no apetrako fa zareo mihaino mihitsy no tiako hamaly hoe tsara kosa izany ko tsy azoko koa ity madame ity amin'izany fanontaniana izany, ohatran'izay izany le sary. Dia raha nahatsapa ianao hoe tsara kosa izany dia mba ta- tantarao e, mba aparitao e. He any misy ohatr'izao fahamarinana mandeha dia ndao koa ianao mba manantona an'ilay izy. Ohatran'izay. Izay moa izany tena hoe mampalahelo mihitsy izay hoe rehefa resaka ratsy izany an, dia tena hoe malaza mihitsy sy tena hoe vetivety kely dia fantatry ny olona rehetra rehetra e. Fa nefa rehefa resaka hoe hoe marina izany hoe tsisy hoe tsara noho izany, marina mandeha amin'ny fahamarinana, mandeha amin'ny fahamasinana ka izay moa izany manararaotra ihany rehefa tafiakatra amin'ny hoe plateau ohatran'izao an, manentana antsika rehetra rehetra hoe mba vohizo amin'izay le fahamarinana, le fahamasinana, mba zavatra tsara amin'izay zany mba aparitaka amin'ny olona rehetra rehetra fa tsy hoe de zavatra ratsy foana zany, iny foana zany ny eo de eo foana zany tsisy miova fa de eo foana na ny fiainana efa miha ratsy de eo foana fa mba hoe zavatra tsara amin'izay zany mba aparitaka amin'ny rehetra rehetra any. Humm de hiverenako kely koa le hoe raha vao ny olona zany no henon'olona hoe mivavaka de tery ny dikan'izay aloha, voateritery, tsy miaina ara-dalàna, Ohatran'ny hoe tsy manana liberté mihitsiny. Ah, dia vao mainka moa hihaino hoe sady tsy manota intsony. Dia araka ny tenin'i Pascal hoe tonga dia anaty tuyau kely tery kely mihitsy. Fa hamatoanatoana ny hamatoana tao anaty tuyau. Raha za manokana aloha Siriana a, ny tena mampijaly dia ny tebiteby. Satria ny olona mpanao ratsy a, tsy mba tafandry mandry izany. Ary mitaintaina foana andro aman'alina. Fa rehefa tena afaka amin'ilay haratsiana rehetra rehetra, fa na matory an-tokotany ao ara tsisy hoe sao dia misy mpamosavy an'iny reto, tsisy saina an'izany intsony, satria ny mpamosavy ara mandositra. Fa ny olona mpanao ratsy izany tena hoe vao mivoaka ny trano dia ho tafintohina dia efa maty aho, miantso mama, miantso dada. Izany hoe ny tiako apetraka izany hoe malalaka be mihitsy ilay olona afaka fahotana izany an, tena libre mihitsy hoe na ny sainao na ny fonao an, Tena tsisy zavatra hoe mampitaintaina. Fa ohatran'ny hoe fandemen-tsaina mihitsy ve na le ary presque zay foana mantsy ny message rehefa manohatra le olona hoe nenareo ny olona bado ny azonareo alemena amin'izany ohatr'izay. Ka eto koa anie, eto anie tsy misy olona bado eto sy Riana a. Za zao tsy bado, ahoana moa za no bado, za koa mba nianatra fa tsy bado za. Tsy niteny diplôme anie sy Za tsy bado a. Fa izao tena ny afaka ny ato amin'ny Yahosoa zany ny afaka amin'ny fahotana ny tena hoe tsy misy mamatotra, raha izaho zao inona moa no mamatotra anah afaka tamin'ny fahotana, inona zany no mamatotra anah, inona ny teritery, tsy misy teritery e. Le teritery mantsy heverin'olona hoe tsy azo atao an'izao, tsy mahazo manao an'izao, tsy miaina mihitsy zany ianao. Zany hoe ny fandraisan'le olona an'izany mantsy hoe tsy manao ratsy intsony de ohatran'ny hoe vao may mamatotra zany, nefa tsy marina mihitsy zay, rehefa tena tonga ato amin'ny Yahosoa ange ianao mahita an'izay hoe Iza no tena tery, iza no tena mifatotra ary iza no tena malalaka? Le mbola mpanota sa le efa afaka na ny anarany ara ve afaka tamin'ny fatorana na izay fotsiny ara ve na mieritreritra an'izay miteny izay fotsiny hoe afaka tamin'le fatorana Azafady afaka tamin'le ange Nest e, ohatra zao resaka sigara ohatra zao, tsy maintsy mitady sigara foana ianao isan'andro isan'andro vao tsy Nefa mahita. tadidio fa afo anie iny e! Amin'ny 12 alina ianao mihinana an'iny. Raha tsy matory amin'ny 12 alina mbola mihinana an'iny mitady afo. Dia izay. Sady misy koa ny misy koa ny tena ianao mihitsy ange no tena tsy te hanao ratsy e. Ianao mihitsy no mankahala an'ilay ratsy dia ahoana moa izany ny hateritery amin'izany? Dia fehan'izany ny atao hoe tena mivavaka amin'Andriamanitra aminareo dia ohatrinareo tsy manota intsony, tsy manao ratsy, inona izany ny iantsoanareo an'ilay hafa ankoatranareo? Satria ny titre ntsika, ny thème ntsika hoe mpivavaka. Ny fiantsoko, raha ohatranà zao ny fiantsoko ny hafa ankoatranà dia mbola azo lazaina hoe tsy mpivavaka mihitsy ianao aloha e. Mbola tsy tafaraka amin'ilay tena Andriamanitra mpanafaka dia dia tsy mety amin'ilay vavan'ilay any mihitsy zany le ah za koa mba mivavaka. Mandeha mivavaka fotsiny fa tsy mandeha, ny vava fotsiny miteny an'izay fa le zavatra atao a tsy arakarak'izay fa ny tena atao hoe tena mpivavaka, za mantsy tsy te hiditra an'le hoe mivavaka fa ny anahy tena tsindriko hoe mpivavaka de ohatranà, ohatrantsika valo mianadahy reto, zay no tena atao hoe tena mpivavaka fa ny ankoatranà valo Ankoatranà moa mianadahy. zany ny antsoiko an'le hoe le hoe ankoatranà moa zany satria za tsapako efa hoe miaina anaty fahamarinana sy ny tariny de raha ny antsoiko anao hoe Ankoatra anah zany ny antsoiko anao de hoe mpamita adidy ianao le mandeha mandeha mivavaka ireny fotsiny e. Ny antsoiko an'ireny olona ireny koa izany an, satria hoe ianao mitady mandeha mivavaka izany ianao hiala amin'ny ratsy ianao, izay aloha voalohany an, dia matoa izany ianao tsy miala amin'ny ratsy ianao an, dia tsy hivavaka, tsy mpivavaka izany ianao ao anatin'izay, satria ny mpivavaka dia tsy manao ratsy intsony, miaraka amin'Andriamanitra, izay no atao hoe mpivavaka, ka ianao raha hoe tsy ianao manao ratsy foana mody any am-piangonana fotsiny ianao manao manao akanjo lava sy ohatran'izany nefa rehefa any ivelany any ianao ny ataonao ihany ataonao an, dia tsy mpivavaka ianao ao anatin'izay. Izay izany ny fiantsoako an'ireny olona. Nenah indray fiantsoako an'ireny dia olona mpanao fombafomba fotsiny. Tsisy résultat hoe mitondra mankany amin'ny fiainana mandrakizay na fiadanana fa nenazy toa dia ohatran'ny hoe fombafomba fahazarana fotsiny e. Efa fanao hatramin'izay dia atao foana. Ny ahy indray ny fiantsoako an'ireny mpitady intérêt amin'ny maha olona amin'ny ara-nofony. Izay ny ahy no tonga dia antsiko an'ireny. Ny ahy indray dia mpisandoka fotsiny izao, mpisandoka ho mpivavaka, mamitaka fotsiny an, misalotra an'iny anarana iny nefa tsy izay akory, dia mba menatra mbola mifikitra amin'izay fa ny tena mpivavaka na ianao anie na mitsara ny marina ianao dia mahafantatra an'izay hoe mpivavaka izany masta izany, marina izany, ohatranay ato amin'izao fanjakan'i Yahoshua izao. Fa raha ho anah manokana aloha izao ny antsoiko azy dia tena mpivavaka. Mpivavaka mihitsy ny antsoiko azy satria mivavaka izy, manana ny ivavahany anie izy e! Fa tiako fotsiny asongadina miavaka angambany hoe mpivavaka ao amin'ny Yahoshua amin'izay angamba le le manara-dia an'i Yahoshua satria le terme mpivavaka efa lasa vague be mihitsy le izy. Tsy afaka hiteny aho hoe tsy mpivavaka zareo satria mpivavaka kosa ny alehany any mpivavaka amin'ny Andriamanitra tsony. Izay mahatonga anah miteny hoe fa ny laviko kosany an dia ny fitenenana ny olona any mandeha doany hoe tsy mpivavaka. Fa mpivavaka koa ireny satria manana ny antsoiny izy. Fa fotsiny hoe le raha mbola hampiasa an'le terme mpivavaka zany dia tiako amin'izay le izy ho sarahana tsara hoe mpivavaka ato amin'ny Yahoshua fa nenah aloha ny tena fahazarako dia hoe mpanara-dia an'i Yahoshua za ohatran'izay. Ny antony mantsy le mpivavaka tena be dia be loatra ny fonosin'le izy ary lasa terme fefenana mihitsy ara le izy zany ankehitriny le hoe mpivavaka. Mpivavaka, mpivavaka, mpivavaka. Dia ohatry ny hoe nefany an, ny tanjona, nefa rehefa manonona hoe mpivavaka ny olona rehetra rehetra dia samy manana sens hoe manao tsara izany mpivavaka izany. Izay daholo ny sens. Nefa rehefa jerena tsy mandeha amin'izay akory ilay izy. Fa raha ny ato amin'ny Yahoshua kosa nefany an, dia araka ny fanazavanareo teo, tonga dia miala amin'ilay ratsy. Ilay mpivavaka ato amin'ny Yahoshua. Ohatran'izay. Ka raha hiteny tsika hoe mpivavaka dia lasa mifangaro be izay fa le mpivavaka ao amin'ny Yahoshua hafa mihitsy an, le mpivavaka any samy manana ny azy. Zay. Zay ngamba no tsy haiko aloha raha miray hevitra aminà nareo. Ie. Niresaka koa aho teo hoe ohatran'ny hoe mampahantra firenena le fisiana fivavahana maro be. Ary ihany koa mampandroso firene, ho an'ny firenena mandroso koa nefa mampandroso le izy. Mampahantra le izy satria hitantsika ireny hoe mandeha le pub sy ny sisa ho an'le fivavahana ankoatra ny Yahoshua zany. De nefa ny zavatra hafa daholo ny zava-misy ao, lasa fanambakana sy fanararaotana ara zany ny tra- no mahazo an'ny olona. Ny ataoko ihany koa hoe mampahantra le izy a, de ny antony a, raha mifanaraka amin'ny zavatra misoratra eny hoe ho ravana ny zao anao, ny ozona mahazo anao, ny vintana ratsinao, ny poketranao tsy any, ny mosavy, ny mamatotra anao retraretra, zany hoe raha tonga ao alahady a, mba faharafatarany alatsinainy maraina tonga de mpanakarena, faharafatarany zany zay. Nefa ny zava-misy fa miverina ihany aho miverina fa sola goaka ny hafaran'ny vodin-kiraroko satria tsy azoko mihitsy le zavatra nampanantenana ana. Dia inona ny ataon'ilay olona? Mifindra indray izy. Dia ohatr'izay, dia mifindra indray izy, dia ohatr'izay, dia mifindra indray izy, dia ohatr'izay. Dia eto izany ny isintomantsika ny sain'ny olona hoe mahatonga anao mifindrafindra lava ohatran'izay mantsy a, tsy ao anatin'ilay ohatran'ny tadiavinareo telo tamin'ny voalohany hoe te ho afaka amin'izany ratsy izany aho, fa ny ao anaty a dia ilay intérêt hoe ahoana ny hahatonga anà hanan-karena, ahoana ny hahatonga anà hanam-bola. Nefa ny a, vola ny fototry ny ratsy rehetra rehetra, de manana ianao de maty ianao de mankaiza le harena? Le harena ary tsy mahavita mitomany anao akory rehefa batain'ny olona zarain'ny olona, tsy mahavita mba milelalela akory hoe ah any amin'ny tomponay any. zay, tsy afaka manao n'inon'inona ohatran'izay. Dia tiako ovaina izany ilay toe-tsain'ny olona any an-tokantrano mandray hoe rehefa mivavaka izay dia tafiditra ao amin'ny teniny malala amin'izay tsika hoe dia mba sitrana e! Ahoana no ilazana anao fa tena mivavaka amin'Andriamanitra marina ianao? Tao any sitrana. Tao zany lasa ohatr'izao, lasa bevohoka satria taloha za tsy mahazo zanaka mihitsiny, taloha za ohatran'izao sy izao, ohatran'izay. Kanefany an, tsy misy mahasamy hafa anao an'le milaza tsy mivavaka ihany. Satria ny toetra mitovy ihany, ny ratsy mitovy ihany. Dia nefany hozy ny tenin'Andriamanitra hoe tsy misy ifangaroan'ny mazava sy ny maizina. Tsisy ifangaroan'ny Andriamanitra marina sy Beliala. Ka raha ohatra moa izany ilay Andriamanitra marina no eritreretinao hivavahanao, maninona no mitovy toetra amin'ny mpanara-dia an'i Beliala ihany ianao hoe samy mpanota ihany? Dia lojika ilay izy hoa raha hoe mampahantra amin'izay ilay izy. Mampahantra ilay izy satria na ataoko hoe hiteny anah ianao ao an-trano ao hoe, ô ramatoa ty a! Tao aho vao nahazo quat quatre fa mangina ny vava. Fa le quat quatre lasa nampiasaina nitondrana ny vehivavy kely rehetra rehetra, lasa nentina manao fahadalana rehetra rehetra, ny zavatra lazainao fa azonao anie nitarika anao any amin'ny fanaovan-dratsy foana e! Tsy azo atao zany zay hoe fivavahana e, ny hoe tena tafiditra ao anatin'le hoe vavaka amin'Andriamanitra marina le olona anakiray. Ka rehefa ny olona manaonao foana na tiana na tsy tiana potika foana izy amin'ny farany tsy maintsy mahantra foana, mipetraka foana le fahantrana. Eo indray le hoe fa maninona anefa no ohatran'ny mampandroso ny firenena hafa koa ny tsy fisian'ireny. Dia za nefa zany tena manentana hoe aleoko aza tsy misy. Satria ny antony a, rehefa tsisy ko efa eto an-tany ihany sa raha mbola fiainana an-tany a dia tsisy afa-tsy ny fitadiavana vola. Ka rehefa mbola tsy ao anatinao izany te ho vonjena ny fanahinao a, te ho afaka amin'ny fahotana dia vola tadiavina. Ianao izao andeha hivavaka mbola hoe hitady vola fitahiana ny alehany. Fa ny azonao any a, zara raha misy mihoatra ny ho azonao raha tena andeha hitady ianao. Dia aleon'ny firenena mandroso tonga dia samy mitady ny hohaniny sy mitady ny harapany a, fa tsy afaka adalaina amin'ny zavatra ohatran'izany satria Hainy mandinika ny olona any hoe mitovy ihany nge na mivavaka na tsy mivavaka e! Saingy fotsiny mampahantra ny firenena mandroso dia ny toe-tsaina. Hoe mba mandinika ihany izy hoe mitovy na mivavaka na tsy mivavaka aza fenoina fivavahana manerana ny tanàna fa maninona kosa no tsy mba takatry ny sainy hoe fa kosany atao ahoana kosa aloha miala amin'ity ratsy ity rehefa samy hitovy ihany? Dia tsy maintsy hiaina amin'ny ratsy eto foana ve dia hiady amin'ny ratsy? Maninona misy hoe fety be hiadiana amin'ny kolikoly, hiadiana amin'izao fa mbola tsy nisy ny mihitsy ny hoe andro iraisam-pirenena hiadiana amin'ny ratsy. Fa ny misy hoe andro iraisam-pirenena fetin'ny lainga. Izay indray ara no misy. Tena hoe mifanohatra amin'ny zava-misy izany hoe le eto an-tany izany amin'izao a, efa le hanindrahindra an'le fahotana indray no mety fa tsy mba ny hoe hanindrahindra hoe andao hiady amin'izany a, andao hitady vahaolana ho amin'izany. I tsy meko tsiny nareo mpanaraka satria le toe-tsaina izany mpanesta tonga de hoe ka zany anie tsisy vahaolana kosa e! Dia lojika ilay izy hoe iza moa ny handany andro an'izany fa tsy hita ilay izy. Fa matoa reto olona reto afaka, misy vahaolana ilay izy. Misy vilana ny akanjoko. Misy vahaolana ilay izy fa ilay izay teneniko hoe tsy miparitaka ilay izy. Tsy tsy miely ilay izy satria blo- ilay ratsy ihany no avela miely, avela miely, avela miely dia anentanako anao an-tokantrano ao hoe raha tena mba ohatran'zareo ireo ianao hoe Mba irinao ihany anie izany hoe te ho afaka amin'ny fahotana fa neverinao fa tsisy vahaolana, vavolombelona reo fa mety le izy possible le izy dia manatona ianao dia aparitaho hoe efa misy eto ambonin'ny tany kay izany afaka amin'ny fahotana dia ankalazaintsika le izy rehefa 4 mars mba andro iraisam-pirenena hijoroantsika fa manohatra ny fahotana koa tsika. Miady amin'ny fahotana tsika, manitsaka fahotana tsika, mandrava fahotana tsika, fa tsy ataontsika premier avril hoe andro iraisam-pirenena ho an'ny lainga hatramin'ny 12 atoandro, ahoana ary izany? Izany anie ie tena mampalahelo hoe mivadika tanteraka ilay zava-misy. Dia izay ilay hanentanantsika ny mpihaino any an-tokantrano ato anatin'ny fandaharana korana moraly ry izy valo mianadahy hoe tongava saina. Fa tena misy ny vahaolana. Manafaka anareo amin'ny fahazaran-dratsy aho, afaka mamonjy anareo. Ary raha vao miteny koa aloha ianao hoe mpivavaka, raha tena eritreretinao hoe ilay Andriamanitra Mpamorona ilay tianao hifandraisana amin'ilay resaka fivavahana, nefa ny vola no eritreretinao dia tsy marina. Satria vao miteny hoe mpivavaka amin'ilay Andriamanitra Mpamorona dia fanahy no fantatr'izany fa tsy nofo mihitsy. Dia ny famonjena ny fanahy satria izay no nandefasany an'ilay zanany. Dia nefany tsy misy olombelona mihitsiny mba mandinika an'izany hoe fanahy izany. Tena tsy misy mihitsiny. Fa na nareo arany an, tamin'ny voaloha rehefa nisaina dia hoe ahoana ary mba hifahako miala an'ity fahazaran-dratsy ity. Fa tsy takatry ny sainareo akory nefany hoe fanahy koa anie mba, fa mbola le hiala fotsiny amin'ilay fahazaran-dratsy aloha. Fa rehefa tena nahita an'ilay mpanala amin'ny ratsy nareo an, dia henonareo amin'izay hoe Kay le fanahiko mihitsy no mila an'le izy a! De inona ny tombotsoa am'le izy a? De ny tombotsoa am'le izy satria mety hanao ianao hoe ny olona misotro an'izao nareo tsy misotro, ny andro faran'ny taona tsy de na de mba zao ohatr'izay tsy perte le izy satria ny misy tombotsoa be dia be le izy a de fahatongavana any amin'ny Yahoshua. Any vao tena raisina le tena fitahiana. Le zay karohanao mahasola ny vodi-kiraronao avy etsy avy eroa nefa le izy kay aty fa tsy nindraindraina le izy satria ny antony a le le tena fitahiana mandrakizay ny aty ka le lalana idiranao eo mihitsy aloha no voizina aminao hoe asory ny fahotanao a de rehefa afaka io de voavonjy ny fanahinao Azonao le fitahiana tsy lany laniana, fa tsy hoe fitahiana miandry hoe mihoatra famerim-bolan'olona, fitahiana iny, lany iny avy eo dia makaiza? Tsisy ohatran'izay izany ka mba manentana antsika hoe tongava saina, tongava saina ny any an-tokantrano any an, farito amin'izay hoe raha milaza fa mpivavaka ianao, mpivavaka hoe mba mieritreritra ihany hoe miaraka amin'Andriamanitra tena marina ianao an. Dia izany Andriamanitra marina izany tsy tia fahotana, automatique ny miaraka aminy tsy manota, aminao ve izany? Farito ny farito aloha ny tenanao, ary ny ho vonjeny dia ny fanahy, aminao ve izany? Sa ny zavatra hafa mihitsy no tadiavinao? Dia hainao ny mamaritra hoe hay kay za tsy mpivavaka fa mpivavaka any amin'ny tsy izy. Zany zao misy hira hoe vavaka mihambahamba ao ny sasany an, de atolotro an'ilay mpihira ihany ilay izy hoe anao ihany izany, ianao mihitsy izany, ohatr'izay izany ilay sary, de tsy haiko raha azonareo ilay izy solontenan'ny mpihaino an, hafatra farany angambany. Misy be dia be ny zavatra. De fidipitinina kely amin'izay an. Hanentana ary hanamafy an'izay moa izay koa ny anton'ny fandaharana. Mazava tsara aminareo, mino aho fa mazava tsara amin'izay ny antony hanatrateranay hoe ato amin'ny Yahoshua irery ihany no manafaka amin'izay faharatsiana izay. Raha tena hiditra amin'izany hoe ho mpivavaka izany ianao amin'ny tena Andriamanitra tena izy, ity tonga ato aminao ity ilay izy, dia raiso dia aza miavonavona intsony. Izay ny ahy ny hafatrako. Dia tena hitady ny fahamarinana koa dia tongava manentana foana, tratraro amin'izay ilay tanjona ilay hoe andeha hivavaka dia ho any amin'ny lanitry ny lanitra fa aza variana amin'ny rendrarendra intsony. Asivo tanjona amin'izay izany le mandeha mivavaka e, tena asivo tanjona dia ny fahamarinana amin'izay efa hitanao izao ny fahamarinana. Dia tadavo le hatratraro tanjona. Dia tadavo amin'izay satria izay izao efa nitady dia efa nahita dia efa niaina, tsara be ny miaraka amin'i Yahosoa, aza misalasala intsony fa Manatona tsy misy fahamarinana ankoatra an'izao ato amin'i Yahosoa, fanafahana amin'ny fahotana izany. Manatona an'i Yahosoa fa tena tsara Yahosoa e! Ianao izany mila manana hetaheta aloha voalohany indrindra hiala amin'ilay fahazaran-dratsy sy ny fahotana rehetra rehetra. Fa raha vao izay izany tsy ao anatinao an, dia iny ilay manao tompon-kandry fotsiny hoe Dia mora fitahana. Mora voafitaka kely mihitsy an, dia lasa iny ilay mamita didy lazain'i Rota fotsiny. Fa mila mangetaheta ianao izany hoe tena hitady an'Andriamanitra marina manafaka ny fahotana dia ato amin'ny Yahoshua zao misy anay zao a, zao le izy. Eny ary dia tafita ny hafatra, isaorana nareo valo mianadahy nivahiny teto amin'ny fandaharana, isaorana nareo any an-tokantrano nanaraka hatramin'ny farany, ho amin'ny heriny anio toy izao indray aho, veloma tompoko. Veloma daholo o. Korana môraly, korana môraly. Fandaharana arahanao eto amin'ny RTVHFF. Iarahanao amin'i Siriana Andriatafinavalona. Korana môraly, korana môraly.